אותנו כילדים, רק בך אנו חפצים, אנחנו מזמינים אותך לבוא. Come, Holy Spirit, come. Come and fill us now. For you are welcome in this place. Show your mercy and your grace. Come and fill us, Holy Spirit, come. Welcome, Spirit of God. רוח אלוהים ומלא את נפשי, הדרך אותנו כילדים, רק בך אנו חפצים, אנחנו מזמינים אותך לבוא. ברוך הבא, ברוך הבא, רוח אלוהים. ברוך הבא, ברוך הבא. Welcome, Spirit of God. Come, Holy Spirit, come. Come and fill us now. For you are welcome in this place. Show your mercy and your grace. Come and fill us, Holy Spirit, come. ברוך הבא, ברוך הבא, רוח אלוהים. אוהבים אותך. ברוך הבא, ברוך הבא. Welcome, Spirit of God. Welcome, Spirit of God. Aleloia, miarahaba antsika rehetra maneran-tany indray. Tratran'ity fotoana anio ity indray tsika. Fotoana nomezantsika voninahitra ny Tompo ary ihany koa hanandratantsika azy. Aleloia. Voalohany indrindra antsika dia hangataka ny Fanahy Masina araka ny efa fataontsika. Fanahy Masina hitarika antsika. Fanahy Masina no hiaraka amintsika eto. Amen. Angatao Izy hameno anao. Angatao Izy hiaraka aminao amin'ity androandroany ity. Hameno anao indrindra indrindra. Aleloia. Vavaka antsika. Fanahy Masina ô midina manatreha anay. Fanahy Masina ô midina hitarika anay. Fanahy Masina aoka Ianao ny hanatrika ny fotoana eto. Aoka Ianao hitarika an'izao fotoana izao Fanahy Masina ô. Ka izay rehetra tsy avy aminao dia efa foananao. Izay rehetra tsy nambolenao dia efa foananao. Fanahy Masina ô, midina miaraka aminay eto. Fanahy Masina ô, midina manatreha anay. Fanahy Masina ô, fenoy Ianao izay. Fanahy Masina ô, aoka Ianao hitarika eto. Fanahy Masina ô, izay rehetra tsy avy aminao dia foano, izay rehetra tsy nambolenao dia foano. Fa aoka Ianao no hanokatra ny masom-panahinay ary hiteny aminay amin'ity andro androany ity. Ambarao anay ny sitraponao, ambarao anay izay tianao Fanahy Masina ô. Aoka Ianao no hameno an'izao fotoana izao. Aoka Ianao hitarika an'izao fotoana izao. Ka izay rehetra tsy avy aminao esory. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina hamelombelona anay. Midina Fanahy Masina hitarika anay. Fanahy Masina ento ny fanatrehanao izay. Fanahy Masina ento ny fanatrehanao izay. Fanahy Masina mila anao izay. Fanahy Masina ô mangetaheta Anao izay. Aoka Ianao hiteny aminay eto Fanahy Masina ô, araka izay sitraponao, araka izay tianao. Midina Fanahy Masina ô, midina mino anay, midina hitari-dalana anay, midina melombelona anay. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Fenoy ny fanatrehanao. Ianao no hameno anay eto Fanahy Masina. Ianao no hamelombelona anay eto Fanahy Masina. Aoka ny fo amam-panahinay hifantoka any Aminao. Aoka ny fo amam-panahinay hifantoka any Aminao Fanahy Masina. Ka efa alaviro anay Jesosy rehetra tsy avy Aminao. Afatoy izay hifantoka any Aminao. Afatoy izay ka hanadino ny fiainanay rehetra ety ambony tany. Fa hifantoka any amin'ny toerana misy Anao Jesosy. Aoka ny Fanahinao Masina hidina eto. Jésus. Fanahinao Masina hidina eto. Fanahinao Masina hidina eto. Fanahinao Masina hidina eto. Amen ny toerana misy anay. Amen ny toerana misy anay. Ilay herin'ny Fanahy Masina. Ilay afon'ny Fanahy Masina. Jésus. Shikaraba shikarababa. Ye raba seka reba seka rababa. Jésus. Midina Fanahy Ray. Midina Fanahy Masina. Midina melombelona anay. Eto amin'ny fanatrehanao izay Dada. Homboy ny nofonay. Ny nofo maha olombelona anay. Ka ho adinoinay ny zavatra rehetra. Ho adinoinay ny problème. Ho adinoinay ny olana maro samihafa. Fa ny fanahinay hifantoka any aminao. Fa ny fanahy. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina hitarika anay. Midina Fanahy Masina. Yarigarabasikarababa. Oh rabasikarababa. Yesu. Yesu. Fanahy Masina mila anao aho. Fanahin'ny Ray mila anao aho. Fanahy Masina avia. Fenoy izay izay tonga eto Fanahy Masina. Fenoy izay izay tonga eto Fanahy Masina. Fenoy izay izay tonga eto Fanahy Masina. Aoka ny herinao hidina eto. Aoka ny afonao hidina eto. Aoka ianao hamelombelana eto. Aoka ianao hanatrika anay eto Fanahy Masina. Fanahy iray, Fanahy mahery. Mila anao izay Fanahy Masina. Mila anao izay Fanahy Masina. Mila anao izay Fanahy Masina. Oria sia karia baba. Ye karia baskara baba. Jésus. Fanahy Masinao ny afonao hidina eto. Hanatrika an'izao toerana izao, izao trano izao Jesosy. Hamasino amin'ny afonao. Ny afonao hanodidina izao toerana izao. Ny afonao hanodidina izao toerana izao. Ilay afon'ny Fanahy Masina. Ilay afon'ny Fanahy Masina. Ilay afon'ny Fanahy Masina. Hidina meno anay. Hidina meno anay. Hidina meno anay. Hidina meno anay. Fanahy Masina avy. Fanahy Masina avy. Variaba sy akariaba. Horiaba sy akariaba baba baba. Hora baba baba sy arararararara. Fenoy izay Fanahy Masina. Fenoy izay Fanahy Masina. Fenoy izay Fanahy Masina. Fenoy ny fanatrehanao. Fenoy ny fanatrehanao. Fenoy ny fanatrehanao. Fenoy ny fanatrehanao. Fenoy ny fanatrehanao Fanahy Masina. Midina meno anay eto. Midina meno anay eto. Midina meno anay eto. Kayaba skara baba baba. Eto ianao Fanahy Masina. Eto ianao Fanahy Masina. Eto ianao Fanahy Masina. Ameno anay. Ameno anay. Ameno anay. Haleloia. Hanandratra anao izay Jesosy. Hanandratra anao izay ny fanahana hifantoka any aminao. Afatoa any amin'i Jesosy ny fanahinao amin'izao fotoana izao. Afatoa any amin'i Jesosy ny fanahinao fa hiteny aminao Izy. Hiteny aminao Izy. Hanandratra anao izay Jesosy. Hanandratra anao ny fanahinay. Hanandratra anao ny fanahinay. Hanandratra anao ny fanahinay. Mila fahafenoanao izay Fanahy Masina. Mila ny fahafenoanao. Mila ny fahafenoanao ny fananay. Maina ny fananay. Maina ny fananay. Maina ny fananay. Ka mila anao Fanahy Masina. Mila anao Fanahy Masina. Mila anao Fanahy Masina. Koriabaskara baba baba. Yesu, Yesu, Yesu. Jésus, Yeshua Mashiach. Jésus, Yeshua Mashiach. Fanahy Masina. Mama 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 mama. Mamenoa an'izao toerana izao ianao. Mama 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 mama. Irabashekara baba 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 baba. Asandrato ny feonao. Asandrato ny feonao. Hiantso ny Fanahy Masina. Hiantso ny Fanahy Masina. Fanahy Masina. Ataovy hifantoka any aminao izay. Hifantoka any aminao izay. Hifantoka any aminao ny Fanahy. Fanahy Masina. Mifantoka any aminao izay. Mifantoka any aminao ny fananay. Ka ny herinao nidina eto miracle avy aminao hiseho eto. Tiana Fanahy Masina. Tiana Fanahy Masina. Tiana Fanahy Masina. Idina Fanahy Masina mino anay. Aza avela raha tsy feno ianao. Aza avela raha tsy feno mitafotafo ianao. Aza avela raha tsy feno ny nofonao. Ho feno angatao foana ny Fanahy Masina. Fanahy Masinao midina. Fanahy Masinao midina. Fanahy Masinao midina. Fanahy Masinao midina meno anay. Manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay. Fenoy izay Fanahy Masinao. Fenoy izay Fanahy Masina. Fenoy izay Fanahy Masina. Fenoy izay Fanahy Masina. Midina meno anay. Midina meno anay. Midina meno anay. Midina meno anay Fanahy Masina. Mila ny fahafenoanao izay. Mila ny fahafenoanao izay. Mila ny fahafenoanao izay. Makarikada makarikada Yakarabo sekaraba sekaraba sekaraba. Orababo sekarikota baba. Oriaba sekarikota makarikada. Makarikada sekaraba sekaraba. Koyaraba sekaraba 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 sekaraba. Midina Fanahy Masina ameno anay izay tonga eto. Tsy ho very maina izay izay tonga eto. Fa azo hery avy aminao, hosotra avy aminao, hery avy aminao. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Te hitanao ny fanahiko Jesosy. Te hitanao ny fanahiko. Te hihaona aminao ny fanahiko. Mahay anao ny fanahiko. Jésus. Yarabaskarababa. Yarabaskarababa. Fanahy Masina midina. Ataovy tafakambana aminao ny fanahiko. Oh, rabababababababa. Yakariarebaskera babababa. Tsy avelako ianao raha tsy mameno ny Fanahy Masina. Tsy avelako raha tsy mameno ianao Fanahy Masina. Feno ny hatsaranao. Asiakatatatatatatatata. Tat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 a. Yarabasekatatatatatata. Isikatatatatatatatata. Yes. Horabashekaria baba baba baba. Henoy Fanahy Masina. Ataovy mifantoka any aminao. Mifantoka any aminao izay. Mifantoka any aminao. Ny nofonay hangina, ny nofonay ho maty, ny nofonay tsy hiteny. Fa ny fanahinao nisandratra eto Dada. Fanahinao nisandratra eto. Fanahinao nisandratra eto. Fanahy Masina. Yerababa. Oriantarababa. Fanahy Masina mila anao izay. Ianao foana no patron-nay. Ianao no lehibenay. Ianao ilay mamelombelona anay. Ataovy tafakambana aminao izay amin'ity alina ity. Tafakambana aminao izay. Tafakambana aminao izay. Tafakambana aminao izay. Tafakambana aminao izay. Jésus. Marina amin'ny teniko aho. Marina amin'ny teniko aho i Jesosy. Marina amin'ny teniko aho. Izay rehetra lazaiko dia tanteraka avokoa izy Jesosy. Izay rehetra lazaiko dia tanteraka avokoa. Izay rehetra lazaiko dia tanteraka avokoa. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra fa eto ianao miaraka aminay. Hiditra fibebahana antsika, hifona antsika, efa feno Fanahy Masina izao sy ianao. Te hibebaka antsika. Jesosy ô, manantona anao izay mibebaka amin'ity alina ity. Manantona anao izay mifona amin'ity alina ity Jesosy. Mifona eto anatrehanao izay satria mpanota tsy mendrika. Lafiny eto anatrehanao izay satria miovaova. Indraindray izay manao ny tsara, indraindray izay manao ny ratsy. Olombelona izay Jesosy ô. Olombelona tsy tanteraka izay. Manota minitra segondra. Ny amin'ny fiteninay, ny amin'ny fihetsikay, fieritreretanay, ny amin'ny fonay, raisin'ny tananay, ny alehan'ny tongotray. Jesosy ô, dia maro ny zavatra mifanohitra amin'ny sitraponao. Koa manantona Anao izay Jesosy ô, amin'izao alina izao. Mangataka famelan-keloka famindram-po avy Aminao. Mba hamindranao fo aminay tsirairay avy Jesosy malala ô. Be dia be ny heloka vitanay Jesosy ô. Ao ny heloka tsy tsapanay. Ao ny ota tsy fantatray. Indraindray Jesosy ô dia tsy fantatray fa eritreretinay fa mety nefa tsy araka ny sitraponao. Ka mibebaka eto anatrehanao izay Jesosy ô, ny amin'ny fiteny diso tafahoatra loatra eo anatrehanao, ny teny tsy voahevitra, ny teny mandratra, ny teny manafintohina, ny teny mora tezitra aloaka ny vavanay misandraotra. Ifonahako eto anatrehanao Jesosy mpanomboka aty amin'ny tenako. Mifona eto anatrehanao. Ny amin'izay rehetra niraisan'ny tanako ity Jesosy notsapain'ny tanako, nikiraikirain'ny tanako ka nampaloto ny tanako dia bebako eto anatrehanao Jesosy. Ao ihany koa ny toerana alehan-tongotro Jesosy ô. Tsy nanome voninahitra Anao izany toerana izany nefa nalehako ka mifona eto anatrehanao aho Jesosy ô. Mifona ihany koa Jesosy ny amin'ny fijeriko. Amin'io masoko io Jesosy ô mijery zava-poana. Amin'io masoko io Jesosy ô dia maro ny zavatra jerenay tsy mifanaraka amin'ny sitraponao. Na nandalo amin'io masonay io. Nanokatra youtube izay dia misy zavatra hitan'ny masonay. Nanokatra facebook izahay dia nisy fitanjahana hitanay. Izany anefa dia mandoto ny masonay ka mifona Jesosy eto anatrehanao. Ny amin'ny fieritreretana Jesosy ô, ny eritreritra diso tafahoatra loatra Jesosy ô, miahy amin'izao fiainana izao, miahy ny manodidina anay, miahy ny ankohonanay Jesosy ô, mifona eto anatrehanao aho Jesosy ô. Diovy ny fisainako Jesosy ô, mba ho fisainana madio. Mifona ihany koa Jesosy malala ô, ny amin'ny sofiko, satria maro ny teny tafiditra amin'io sofiko io Jesosy ô, ka any tsy mandre ny feonao intsony izahay fa maloto ny sofinay Jesosy ô, amin'ny teny etsy sy eroa izay henonay Jesosy malala, fampianarana maro henonay ka tsy nifanaraka amin'ny sitraponao. Mibebaka izay Jesosy, mibebaka izay Jesosy manantona Anao, mangataka famindram-po avy Aminao Jesosy. Ao ihany koa ny toetranay Jesosy, ny toetra raiki-tapisaka aminay Jesosy, ka tsy mety ialanay izany, mbola miverimberina aminay Jesosy. Ny angatahanay dia ny hanafahanao anay, ny hanafahanao ny otanay Jesosy, ny hanafahanao ny helokay Jesosy malala, satria te hiova izay, te hanao ny sitraponao izay. Kanefa Jesosy ô, ny toetranay dia mampisaraka anay aminao izany. Mifona izay Dada malala ô. Mifona ihany koa ny amin'ny toe-ponay Jesosy ô, ny amin'ny fo mora tezitra, ny amin'ny fo mora misantroatra, ny amin'ny fo be fialonana, fihatsaram-belatsihy, avonavona. Izany rehetra izany Jesosy dia mitoetra ao anatin'ny fonay ka mandoto anay Jesosy ô, tsy ahafahanay mahita ny tavanao. Koa mibebaka izay Jesosy ô, mangataka famindrampo avy aminao Jesosy ô. Diovy ho afa-keloka ho afa-pahotana Jesosy ô. Diovy ho afaka amin'ny haratsiako rehetra aho Jesosy ô. Diovy ho afaka amin'ny lotoko rehetra aho Jesosy ô. Mangataka famindrampo avy aminao, mangataka famelan-keloka avy aminao Jesosy malala ô. Ka any amin'iza moa aho Jesosy ô? Ho aiza moa ny alehako Jesosy afa-tsy aminao irery ihany. Koa diovy tanteraka aho Jesosy ô. Diovy tanteraka aho Jesosy malala ô, amin'izay rehetra mandoto an'ity tenako ity. Satria izaho no tempolinao masina Jesosy ô, ka hoy Ianao mila masina ihany koa ianareo. Hoy Ianao izay rehetra manimba ny tempolin'Andriamanitra dia ho simbainao ihany koa. Ka izany Jesosy ô no anatonanay Anao satria tsy hainay manamboatra an'io tenanay io. Tsy hainay ny manova Jesosy an'ity tenanay ity, ny toetranay, ny momba anay rehetra raha tsy Ianao irery ihany Jesosy. Koa mangataka famindram-po avy Aminao. Mangataka famelan-keloka avy Aminao Jesosy. Diovy ho afaka amin'ny tsy fahamarinako rehetra aho. Diovy ho afaka amin'ny lotoko rehetra aho Jesosy. Jesosy malala. Eto kosa dia mifona ho an'ny ankohonanay. Ny ray aman-dreny, ny ray tam-po, ny zanaka. Jesosy ifonako eto anatrehanao. Ny fianakaviana, ny papako, ny mamako. Ifonako eto anatrehanao Jesosy malala. Satria mpamindra fo, mpamela heloka Ianao. Ary misy amin'ireo ankohonana ireo tiana ho vonjena ihany koa Jesosy. Satria ny faniriako Jesosy ô, raha izaho sy ny ankohonako dia ny hanompo Anao hatramin'ny androm-piainako rehetra Jesosy. Ny androm-piainako rehetra dia ataoko hanompoako Anao. Ny momba ahy rehetra dia hanompoako Anao. Ka tsy ho ahy irery izany Jesosy ô, fa hatramin'ny ankohonako. Ka entiko eto anatrehanao, bebako eto anatrehanao, misolo amin'ny bango ny ankohonako aho Jesosy. Solo amin'ny banga ho an'ny ankohonako aho Dada malala. Mamindrafo Jesosy. Aleloia. Fona ihany koa izay Jesosy ho an'ny fiangonanao. Fona antsika ho an'ny fiangonan'Andriamanitra. Ny fiangonana dia izaho sy ianao. Ny fiangonan'i Jesosy dia izaho sy ianao. Itsika no tempoly ankehitriny. Tsy ny trano intsony. Maro ny mihazakazaka mamonjy ny tranon'Andriamanitra. Nefa ny fanahiny mankaiza? Ka hifona antsika ho an'ny fiangonana maneran-tany tsy ankanavaka. Na fiangonana inona io satria tsika tsy manavakavaka. Dia ho haintsika eo amin'i Jesosy satria Jesosy no manova, no mikasika. Haleloia. Hifona antsika ho an'ny mpanompon'Andriamanitra. Hifona antsika ho an'ny kristiana. Mifona antsika ho an'ny ho an'ireo kristiana enjehina. Misy ny kristiana enjehina amin'izao fotoana izao tsy afaka manao n'inon'inona. Enjehina, tsy afaka mitory ny marina. Ka andeha antsika hifona ho an'ny fiangonan'Andriamanitra. Jesosy malala ô, Ianao no lohan'ny fiangonana, Ianao no mpitarika ny fiangonana Jesosy ô, ka entina eto anatrehanao ny fiangonana rehetra maneran-tany. Jesosy ô, maro ny mijaly ara-panahy, maro ny manao ny asanao nefa tsy fantatrao. Maro Jesosy miantsoantso ny anaranao nefa tsy fantatrao. Jesosy ô, mifona Jesosy ho an'ny mpanompon'Andriamanitra rehetra, ny pasitera, ny dokotera, ny bishop, archibishop, archevêque, izay rehetra mitondra titre rehetra Jesosy ô, ny evangeliste, ny diakona, ny mpiandry, Jesosy malala ô, ifonany eto anatrehanao Tompo malala ô. Ibebahana eto anatrehanao Jesosy ô. Ao ny mandeha amin'ny fahazarana, ao ny mandeha amin'ny fombafomba, ao ny mampianatra fampianaran-diso, ka ifonany eto anatrehanao. Ibebahako eto anatrehanao Jesosy. Mpamindra fo, mpamela heloka Ianao. Jesosy, Ianao ilay tsy miova omaly sy anio mandrakizay. Jesosy ô, Ianao no lohan'ny fiangonana Jesosy, ary tianao ny fiangonana, ary izany no ilanao ny fiangonana amin'izao vaninandro farany izao, dia ny fampiomanana ny fiangonana hiverina aminao, fampiomanana ny fiangonana hiverina aminao amin'izao vaninandro farany izao, hiomana amin'ny fiavianao. Koa mibebaka Jesosy ny fiangonanao, mifona Jesosy ô. Jesosy ô, mifona ho an'ny apôstôly rehetra, ny apôtre rehetra izay nantsoinao, ny levita, ny mpisorona, izay rehetra nosoranao manao ny asanao. Jesosy ô, ny mpaminany, ifonany eto anatrehanao Jesosy ô, satria olombelona ihany izahay, miovaova izahay Jesosy ô, mifona ho an'ny kristiana tsotra, ny kristiana tsotra Jesosy ô, ao ny verin-dalana, ao ny mihamangatsiaka, ao Jesosy ô ny kivy sy ketraka amin'izao fotoana izao, mifona izahay Jesosy ô, satria izahay samy kristiana ihany no mifanenjika, mifankahala. Jesosy ô, mifona eto anatrehanao Jesosy ô. Maro ny mandalo ady amin'izao fotoana izao. Maro ny mandalo ady mahatsiaro irery. Maro ny ady atrehin'ny tsirairay Jesosy ô. Ka ifonany eto anatrehanao Jesosy ô. Ampaherezo izy ireny. Ampaherezo Jesosy ny olonao. Izay ao anatin'ny ady amin'izao fotoana izao. Mifona izay Jesosy. Mifona Jesosy. Vangio ny fiangonanao Jesosy. Arotsaho Jesosy ny Fanahinao Masina amin'ny fiangonanao rehetra mba hisokatra ny masom-panahiny ka hahalala ny fahamarinana Jesosy. Satria ianao maro milanja Baiboly nefa mankany amin'ny fahaverezana. Jesosy ô, izany anefa dia mampalahelo anao. Mampalahelo anao satria noharinao izay ho zanakao. Ka mifona izay Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Mamindrafo Jesosy malala. Aleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra Tompo malala. Mpamindra fo mpamela heloka ianao. Fona antsika ho an'ny firenentsika dia ho an'ny firenen'izao tontolo izao. Jesosy ô, mbola mifona eto anatrehanao izay Jesosy. Ho an'ny firenenay Madagasikara Jesosy. Mibebaka izay Jesosy ô. Ao Jesosy ô. Ny mandry fotsiny tsy manan-kohanina amin'izao fotoana izao. Tsy manan-kialofana, kamboty, tsisy mpiantra, tsisy mpijery ao amin'ny firenenay. Fona Jesosy ô. Fona ho an'izy ireny Jesosy. Ampaherezo izy ireny. Ianao koa Jesosy haniraka olona hanome sakafo an'izy ireny ary indrindra indrindra hitaiza ny ara-panahiny. Hifona Jesosy ho an'ny fireneko, ho an'ny mpitondra, ho an'ny vahoaka malagasy rehetra tsy vaky volo. Hibebahana eto anatrehanao. Ao Jesosy ny mpiasam-panjakana. Ao Jesosy ny mpanao politika. Ao Jesosy malala ny dokotera, ny mpitsara, ny mpampianatra. Izay rehetra manana andraikitra ao amin'ny firenena rehetra, ibebahako eto anatrehanao Jesosy. Mamindrafo. Ao Jesosy ny ao anatiny mpihiran'izao tontolo izao. Manao film an'izao tontolo izao. Jesosy ô. Mifona Tompo ao an'izy ireny fa tsy fantany izay ataony. Mifona ho an'ny mpiasan'ny banky rehetra. Fona eto anatrehanao ho an'ny mpikirakira vola rehetra. Ifonany eto anatrehanao. Ao ny tafalatsaka Jesosy ô amin'ny fangalarana vola. Fanaovana kolikoly ka mibebaka ho an'ny firenena i Jesosy. Mibebaka ihany koa Jesosy malala ô, ho an'ny firenen'izao tontolo izao, maneran-tany Jesosy ô, ho an'ny mpitondra rehetra, ny mpitondra Jesosy ô, satria ny mpitondra no lohan'ny firenena ary ilainao mibebaka ny filoham-pirenena rehetra. Ilainao hitodika aminao ny filoham-pirenena rehetra. Jesosy ô, mifona izahay. Mifona satria maro ny ao anatin'ny franc-maçonnerie, illuminati, occultisme, rose croix. Maro amin'izy ireny Jesosy ny ao anatin'izany, manompo an'i Satana, ka mibebaka izay Jesosy. Mamindrafo amin'izy ireny, mamelà ny helok'izy ireny Jesosy malala. Tompo ô. Mifona izay. Mamindrà fo Jesosy satria izao tontolo izao dia niala aminao. Izao tontolo izao dia nivadika aminao Jesosy. Nefa ianao no nahary ny lanitra sy ny tany. Koa mifona izay misolo amin'ny banga Jesosy ho an'ny firenen'izao tontolo izao. Mifona manokana ho an'ny firenen'i Brésil. Brésil. Mpajain'ny Fanahy Masina ny fonantsika ho an'i Brésil. Tsy fantatro ny antony fa ny Fanahy Masina mametraka an'izany eto anatiko. Ifonahako eto anatrehanao Jesosy ny zavatra mitranga rehetra ao Brésil. Fona Jesosy. Ny lehilahy sy lehilahy mifanambady. Ny vehivavy sy ny vehivavy mifanambady. Ny lehilahy miova vehivavy. Ny vehivavy miova lehilahy. Jesosy mifona satria zany no tianao bebahana ho an'ny firenen'i Brésil. Mifona Jesosy. Mifona ho an'izy ireny Jesosy. Maro efa kasihinao ny hiverina sy hibebaka aminao. Maro koa anefa mbola manamafy ny fony. Ka ny azonay atao Jesosy. dia ny mifona ho an'izy ireny eo anatrehanao. Mifona ihany koa ny firenen'Israely. Jesosy, ho any fiangonan'Israely, ny mpitandro filaminana ao amin'Israely. Jesosy, Anao Jesosy, Anao Israely, ary firenena nofidinao, tianao, niavianao. Ka mifona Jesosy raha efa niala aminao ny Israely. Mifona Jesosy raha efa nanalavitra anao ka nanompo andriamani-kafa. Mibebaka izay miverina aminao, miverina aminao, mitalaho aminao Jesosy ny hamerenanao, ny hamerenanao ny olona rehetra hiverina aminao Jesosy. Ka dia misaotra Tompo, mankasitraka anao izay Jesosy. Aleloia. Amen. Angataka antsika ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy no hanadio antsika ny tenantsika. Dia hanadio ihany koa ny ankohonantsika, ny firenentsika, ny manodidina antsika. Aleloia. Jesosy malala ô, mangataka ny ranao izay. Ny ranao Jesosy hanadio ny tenako. Ny ranao Jesosy hanadio ny vatako manontolo. Manomboka any amin'ny lohako hatrany amin'ny faladiako. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mikoriana, ran'i Jesosy mikoriana, ran'i Jesosy mikoriana amin'ny lelako, amin'ny sofiko, amin'ny masoko, amin'ny fisainako, amin'ny tanako, amin'ny tongotro, ran'i Jesosy, amin'ny sofiko, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy manadio ny tempolinao, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, diovy amin'ny ranao ity tempolinao Jesosy. Diovy amin'ny ranao ity tempolinao Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Ny ran'i Jesosy. Ny ran'i Jesosy. Mikoriana amin'ny vatako. Mikoriana amin'ny vatako. Mikoriana amin'ny tenako. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Mikoriana ihany koa Jesosy amin'ny ankohonako. Amin'ny zanako. Ray tampo amiko. Ray aman-dreniko. Fianakaviana amin'ny raiko. Fianakaviana avy amin'ny reniko. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy Akorina. Ran'i Jesosy Akorina. Ran'i Jesosy Akorina. Afafiko amin'izy ireo. Afafiko Jesosy amin'izy ireo ny ranao. Afafy ihany koa Jesosy ny ranao ho amin'ny fiangonanao maneran-tany. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, afafy amin'ny fiangonana rehetra ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, hamelombelona indray ny fiangonanao, hampiverina indray ny fiangonanao aminao. Ka aoka Jesosy ny ranao hanadio, hanasa Jesosy, hamonjy ny fiangonana amin'izao vaninandro farany izao. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Mikoriana Jesosy, mikoriana Jesosy malala. Mikoriana Jesosy ao fiangonanao. Mbola mangataka ny ranao izay Jesosy ô, afafy ao amin'ny firenenay. Ran'i Jesosy afafy ao amin'ny firenenay. Ran'i Jesosy afafy ao amin'ny firenenay. Ran'i Jesosy afafy ao amin'ny firenenay. Ranao Jesosy afafy amin'izao toerana izao. Ranao Jesosy ô, ran'ny Zanak'ondry, ran'ny Zanak'ondry tsisy kilema, ran'ny Zanak'ondry tsisy kilema, ran'ny Zanak'ondry tsy misy kilema. Afafy amin'ny fiangonanao. Afafy amin'ny fiangonanao. Babababa shakara. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Mikoriana any amin'ny fiangonanao Jesosy malala. Aleloia. Misaotra Jesosy. Ranao Jesosy afafy any amin'ny firenena rehetra maneran-tany. Ny ranao Jesosy afafy any amin'ny firenena rehetra maneran-tany. Firenena n'aiza n'aiza Jesosy. Ny ranao no afafy. Ny ranao no afafy. Ny ranao no afafy. Ran'ny zanak'ondry. Ran'ny zanak'ondry. Ran'ny zanak'ondry. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy afafy amin'ny fiangonana. Ranao Jesosy afafy amin'ny fiangonana. Ny ranao no afafy Jesosy. Ny ranao ilay mahery. Ny ranao ilay masina. Alléluia. Amen amen. Sotrointsika ny ran'i Jesosy amin'izao fotoana izao. Sotroy ny ran'i Jesosy hanadio ny tenanao. Jesosy ô sotroiko ny ranao. Jesosy ô sotroiko ny ranao. Jesosy ô sotroiko ny ranao. Ny ranao no sotroiko. Ny ranao no sotroiko. Ny ranao no sotroiko. Hanasa ahy, hanadio ahy ny ranao. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Ny ranao manadio ahy. Ny ranao manasa ahy. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Mikoriana. Manadio Jesosy ny vatako. Sotroiko ny ranao Jesosy. Jésus. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Manadio ny taovako rehetra, ny taolana rehetra. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Manadio ny taovana rehetra. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy akorina. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Ranao Jesosy ny tena fisotro. Ranao Jesosy no tena fisotro. Manadio ny fahotako rehetra. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Misaotra Misaotra Fanahy Masina. Hoy izy ny tenin'ny Tompo, raha misy ondry 99 ka ny iray amin'ireny very, dia ny Tompo mitady azy ary mamerina azy. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Ilay farantsa kely n'ilay vehivavy izay very no tadiaviny. Tahaka izany koa i Jesosy no itadiavako an'ireo izay mbola very. No antsoko an'ireo izay mbola very. Misaotra Jesosy. Misaotra ny amin'ny teninao. Ataoko ahoana hoy Jesosy no hamela ny ondriko irery. Izaho no mpiandry tsara hoy Jesosy. Izaho le vavahady hoy Jesosy. Raha miditra amin'ilay vavahady ianareo dia ho arovako i Jesosy. Satria Izy ilay vavahady ho an'ilay ondriny, ny ondriny. Jesosy. Misaotra Tompo. Misaotra Jesosy. Mila ny ondriko aho Jesosy. Mila ny ondriko mihaino ny feoko. Mihaino ny feoko. Ny ondriko i Jesosy mahalala. Mihaino ny feoko. Ilay Satana dia tonga handrava, handrodana, handromba, fa izaho kosa, hoy Jesosy, tonga mba hanananareo fiainana be dia be. Jésus. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Dia ny mbola misy ny fotoana araraoty ny andro azo anaovan-tsoa i Jesosy fa miharatsy izao fiainana izao. Fa izay maharitra hatramin'ny farany ihany no hovonjena. Mitadiava ianareo dieny mbola mahita, dieny mbola mazava ny andro. Tadiavo ao iny Tompo. Tadiavo ao Jesosy. Koria ba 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 ba. Yeras ya ya ba ba ba. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Jesosy. Haleloia. Angataho ny Fanahy Masina hidina eto. Angataho ny Fanahy Masina hidina eto. Hameno anao ny Fanahy Masina fa eto Izy. Eto ilay Fanahin'Andriamanitra. Fanahy Masina midina. Fanahy Masina midina mino anay. Fanahy Masina midina mameno anay. Fanahy Masina midina hiteny aminay. Fanahy Masina ambarao anay ny zava-miafina rehetra. Fanahy Masina mangetaheta anao izahay. Fanahy Masina mangetaheta anao izahay. Midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina. Amelombelona anay, amelombelona anay. Fanahin'ny Ray, Fanahin'ny Ray. Ameno anay Ianao, ameno anay Ianao, ho feno Ianao, ho feno Ianao ilay herin'ny Fanahy Masina, ho feno Ianao ilay herin'ny Fanahy Masina, Fanahy Masina midina, Fanahy Masina midina, Hanao lalana iza Fanahy no mpanao Masina, tahaka anao? Voasoratra hoe iza no Fanahy tahaka anao? Masina, Izay Andriamanitra iza moa tahaka anao? midina Fanahy Masina, Ankalazaina amin'ny fahataorana, deraina amin'ny fahamarinana, midina mpanao Fanahy Masina, fahagagana, Jesus. Andriamanitra Tsitoha. Voasoratra ao amin'ny Teninao hoe iza no mandrefy an'izao tontolo izao an? Ze Ianao izany Tompo ô, iza no mamahatra ny rano anatin'ny felatanana? Ianao izany. Ianao ilay nampiasa an'i Josoa hoe mijanòna ry masoandro, mijanòna ry volana. Ny anaranao dia Andriamanitra taloha, ankehitriny ary ho avy, tsy miova, omaly sy anio ary mandrakizay. Andriamanitra velona Ianao, Andriamanitra mahery Ianao, Andriamanitra mahagaga Ianao. Fenoy izay. Alléluia. Ianao Fenoy Jesosy, izay Ianao no Fanahy Masina. lalana sy fahamarinana ary fiainana. Fenoy izay Fanahy Masina. Eto Ianao Tompo. Voasoratra amin'ny teny hoe ampovoan'ny rahalahinao Ianao, midira. I worship you. Masinao midina. Dina mino anay. Dina mino anay. Dina mino anay. Dina mino anay. Mila Anao izay Fanahy Masina. Mila Anao izay Fanahy Masina. Mila Anao izay Fanahy Masina. Jésus. Ho feno ny herin'ny Fanahy Masina. Ho feno ny herin'ny Fanahy Masina. Angataho ny heriny. Angataho ny heriny. Tena Fanahy Masina. Fanahy Masina midina. Fanahy Masina midina. Fanahy Masina feno izay. Fanahy Masina feno izay. Feno izay Fanahy Masina. Gloria basikare baba baba. Gloria basikere baba baba. Fanahy Masina midina ianao. Mama mama masiaka. Tiana Fanahy Masina. Tiana f'efa eto ianao. Tiana f'efa eto ianao Fanahy Masina. Jésus. Tiana f'efa eto ianao. Tiana f'efa eto ianao Fanahy Masina. Ameno ianao. Ameno ianao. Ameno anay ianao. Ameno anay ianao. Ameno anay ianao. Fanahy Masina. Fanahy Masina. Midina. Midina mino anay. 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 Angataho feno ianao. Angataho feno ny Fanahy Masina. Yariaba sikera baba baba. Ny afonao Fanahy Masina. Ny afonao Fanahy Masina mino eto. Ny afonao Fanahy Masina mino anay eto. Ny afonao, ny hosotranao, ny diloilonao. Fanahy Masinao avia. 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 Kiraba. Oriaba sikara bashikara. Ameno anay ianao Fanahy Masina. Ameno anay ianao Fanahy Masina. Ameno anay ianao Fanahy Masina. Velombelomy izay. Velombelomy izay. Avia Fanahy Masina. Avia Fanahy Masina. Avia Fanahy Masina. Avia Fanahy Masina. Avia Fanahy Masina midina ianao. Midina mino anay. Midina mino anay. Midina mino anay. Midina hitarika anay. Fanahy ny Ray. Fanahy ny Ray. Mila anao izay Fanahy Masina. Mila anao izay Fanahy Masina. What is the Lamb? You are holy. Jesus. Tiana Fanahy Masina. Tiana Fanahy Masina. Tiana Fanahy Masina. Fenoy ny fonay. Fenoy ny fisainanay. Fenoy ianao Fanahy Masina. Fenoy ianao Fanahy Masina. Hallelujah. Fanahy Masina eto. Nahita jiro aho teo raha nivavaka nangataka ny Fanahy Masina. Misy tanan'olona mitondra jiro, dia Ianao ilay jiro sy fahazavana. Ianao ilay jiro sy fahazavana. Aoka ny herinao Fanahy Masina hameno anay. Ny herinao Fanahy Masina hameno anay. Ny herinao Fanahy Masina hidina aminay. Tsy handalo fotsiny. Tsy handalo fotsiny ianao. Fa tena hikasika anay, hikasika anay, hikasika anay, hikasika anay Ianao Fanahy Masina. Fanahy Masina eto Ianao, eto Ianao hameno anay, eto Ianao hameno anay. Jésus, Jésus, rababababababababa, Jésus. Mahita anjely mitana zavatra, anjely mitana zavatra. Efa eny an-tanan'ilay zavatra. Fanahy Masina, Jésus, eny an-tanan'ilay zavatra. Ny fitsarako izy Andriamanitra dia manomboka ao am-piangonana, manomboka amin'ny fiangonana Andriamanitra. Izany ilay anjely izay mitana sabatra ho tonga miravira izay tsy mibebaka. Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra ny révélation. Ô Saint-Esprit, je viens dans la louange, les yeux fermés, doucement t'adorer. Peux-tu remplir ce lieu de ta présence, nos cœurs arides ont besoin de sentir. Fanatrehanao Fanahy Masina. Ô Saint-Esprit, je viens dans la louange, les yeux fermés, doucement t'adorer. Tu remplis ce lieu de ta présence, nos cœurs arides ont besoin de sentir. Brûler encore, tout comme au premier jour, quand dans ta grâce tu nous as secourus. Nous pardonnons dans ton immense amour, purifie-nous au sang de Jésus. Misaotra Jesosy. Ô Saint-Esprit, je viens dans la louange te demander de venir en ce lieu. Je t'emmène, j'ai soif de ta puissance. J'ai soif de ta Viens, Esprit. Je tends mes mains, j'ai soif de ta puissance. Viens Esprit Saint, oui viens Esprit de Dieu. Saisis nos mains, Jésus. faibles et languissantes. Jésus. Ô Saint-Esprit, rallume le feu, ton feu ardent, voilà ce qu'il nous manque pour que ta gloire resplendisse en ce lieu. Saisis nos mains, faibles et languissantes, ô Saint-Esprit, rallume le feu, ton feu ardent, voilà ce qu'il nous manque pour que ta gloire resplendisse en ce lieu. Ô Saint-Esprit, on vient dans la louange, se repentant là où nous sommes tombés. Ô Saint-Esprit, pardonne nos offenses, qu'on te laisse toujours, Saint-Esprit, diriger. Ô Saint-Esprit, on vient dans la louange, se repentant là où nous sommes tombés. Ô Saint-Esprit, pardonne nos offenses, qu'on te laisse toujours, Saint-Esprit, diriger. Qu'on te laisse toujours, Saint-Esprit, diriger. Qu'on te laisse toujours, Saint-Esprit, diriger. Amen. Hiditra amin'ny fiderana antsika. Hidera an'i Jesosy. Alléluia. Above all powers, above all Alohan'ny hidirantsika amin'ny tenin'Andriamanitra izany dia hiditra amin'ny fiderana sady hanandratra an'i Jesosy. Dia mila anao midera Azy sy manandratra Azy amin'ny fonao rehetra. Asandrato Jesosy satria Izy no Tompon'ny Tompontsika, Izy no Mpanjakan'ny Mpanjaka. Amen. Raha nivavaka teo izao dia sahala ny mahita anjely, anjely mpiady. Anjely mpiady miaraka amin'ny sabatra. Ry havana, miambena antsika satria Andriamanitra amin'izao dia tena ao anatin'ny manivana. Izay ilay teny teo, ny ondriko malala mihaino ny feoko ary niteny ihany koa izy fa ny ondry izay very anatin'ny maka ny ondriny rehetra ny Tompo amin'izao. Amen. Dia nefa kosa ao anatin'ny jugement tsika zao. Ao anatin'ny jugement de Dieu tsika zao ka mila mitandrina amin'ny famindrantsika rehetra. Tsy matokotoko tena fotsiny hoe za efa milamina ny fiainako fa mila tena hoe manantona an'i Jesosy, mila tena hoe mitandrina mafy. Alléluia. Amin'ny famindra, amin'ny fiteny, amin'ny fo, amin'ny fihetsika. Alléluia. Amen. Satria ao anatiny manivana mihitsy Jesosy ary miditra any amin'ny fiangonana izy amin'izao. Izay rehetra tsy mijoro tsara. Amen. Dia ilay sabatriny no entiny. Amen. Hidera ny Tompo tsika dia sandrato izy. Merci Jésus pour ta grâce. Alléluia, misaotra Jesosy. Seigneur, que la gloire te revienne. ce jour. Béni sois-tu, qui est comme toi, Éternel. Gloire à toi seul, l'unique, incomparable. Béni sois-tu, Jésus. Sandratra Ianao Jesosy. Béni sois-tu, Éternel. Sandratra Ianao Zaza malala, Mpanjaka be Mpanjaka Tompon'ny tompo. Il n'y a aucun autre Dieu qui peut t'égaler. Jésus. Il n'y a aucun autre Dieu qui peut t'égaler. Jésus. Oh, la gloire à toi. La gloire. La gloire à Jésus. La gloire à Jésus. Toi, tu Jésus-Christ de Nazareth. Tu es le Dieu. Tu es le Seigneur des Seigneurs. Sur la terre, tu es le Dieu. Dans les eaux, tu es le Dieu. Dans le ciel, tu es le Dieu. Dans tout l'univers, tu es le Dieu des dieux. Gloire à toi seul, Éternel. Tu la mérites, Jésus-Christ de Nazareth. À toi l'élévation, à toi l'adoration, à toi la louange, à toi la gloire éternelle. Merci Seigneur. Manandratra Anao izay Dada. Manandratra Anao izay Jesosy. Mpanjaka amin'izao rehetra izao. Deraina Ianao Tompo, Ianao foana no ankalazaina. Ianao ilay mipetraka amin'ny seza fiandrianan'ny masina. Asandratra Ianao, omena ny voninahitra Ianao. Ilay mahery, ilay Mpanjaka, ilay Tompon'ny tompo. Il n'y a aucun autre Dieu qui peut t'égaler. Jésus, il n'y a aucun autre Dieu qui peut t'égaler. Jésus, Oh, la gloire à toi. La gloire à Jésus. La gloire à Jésus. Mashaki Osobo. Kinari Oso, Kinaro Shari Oso Yorosaki. Rema Osaka Baka Naro Oso Yorosama Rakio. Kinari Osaka Baka Rasaki He. Remi Okoma Rasaki Koro Oso Koro. Ria Mario Oso Kinari Oso Yorosama Rasa. Ebe Kinaro So. Tsisy Andriamanitra Toi tahaka seul la mérite. Tsisy Andriamanitra tahaka Anao Jesosy. Tsisy Tompo tahaka Anao. Ankalazaina Ianao. Deraina Ianao. Omena ny voninahitra Ianao. Indraindraina Ianao. La gloire à Jésus. La gloire à Jésus. La gloire à Jésus. Béni sois-tu, Éternel. Merci, Seigneur. Merci, Dieu de gloire et de bonté. C'est toi qui as permis tout cela, Éternel, mon Dieu, mon roi. Jésus-Christ de Nazareth, que la gloire te revienne. Merci, Seigneur. Béni sois-tu, Jésus. Amen. La gloire à Jésus. Le Dieu vivant. La gloire à Jésus. La gloire à Jésus. Tu m'as racheté. De ta face. Jésus. Emmène-moi près de toi, près de ta face. Je te loue, je t'adore, je te célèbre, roi de mon cœur. Je te loue, je t'adore, je te célèbre, roi de mon cœur. Tu mérites ma louange, ma louange, mon adoration. Tu mérites ma louange, ma louange, Prends ma louange, Seigneur Jésus. Prends ma louange. Prends notre louange, Seigneur. Prends ma louange, Seigneur Jésus. De toi, de ta face, Jésus, de toi, je te loue, je t'adore, je te célèbre, roi de mon cœur, je te loue, je t'adore, Jésus, je t'adore, je Papa. célèbre, Je t'adore, Seigneur. Je te célèbre. Tu mérites ma louange, ma louange, mon adoration. Tu mérites ma louange, ma louange, mon adoration. Béni sois-tu. Ainsi dit l'Éternel des armées. Ainsi dit l'Éternel des armées. Les Selon le mondes, livre d'Apocalypse 4, verset 10, les mondes va les 24 vieillards se bouleverser. prosternent devant celui qui est assis sur le trône. Les mondes va Et ils adorent celui qui bouleverser. vit au siècle des siècles en jetant leur couronne. Ils Les disent, cadavres va Tu es partout. digne, notre Seigneur et notre Les Dieu, cadavres va partout. de J'ai vu recevoir la gloire, les cadavres. l'honneur et la J'ai vu puissance. beaucoup de gens Toi qui qui sont as morts. créé toutes choses, et c'est par ta volonté qu'elles existent. Amen. Mahita faty be dia be misarona lamba fotsy. Jésus, Jésus, Jésus. Satan, Jésus, Jésus. Nous sommes dans le jugement. Fais attention. Fais attention. Mes enfants, le temps est fini. Jésus est là. Le temps est fini. Vous êtes mes enfants. Vous êtes mes enfants. Ianareo no zanako sisa. Ma colère va arriver sur cette terre. Avec mon épée, je les frappe. Un par un, je les disais. Je les disais, répentez-vous. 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 Car le Dieu des armées a parlé. Les cadavres vont partout. La mort va être partout. Il aura mourant à cause des maladies. Il aura mourant à cause de la guerre. Il aura qui va mourir à cause de la famille. Préparez-vous. Préparez-vous. Car le temps est fini. Le temps est fini. Il n'y a plus le temps. Vous êtes encore dans les distractions. Vous êtes encore dans les discussions. Vous êtes encore courir à gauche, à droite. Pour ce monde. Le monde va finir bientôt. Le monde va finir bientôt. Ainsi dit l'Éternel. Je vous parle en vérité, vérité. Je vous parle en vérité, vérité. Tout ce que je le disais dans les Matthieu 24 va accomplir. Va accomplir. Ça va être accompli. Vous dormez encore. Vous dormez encore. Préparez vos âmes pour aller au ciel. Préparez vos âmes pour aller au ciel. Tout ce qui aimait ce monde va rester. Tout ce qui est encore dans les distractions va rester. Tout ce qui a aimé son corps plus que moi va rester. Vous avez être étonné. L'enlèvement va bientôt. L'enlèvement est bientôt. Oh, et mes enfants, petits, va être enlevé. Pas beaucoup. Pas beaucoup. Vous êtes beaucoup. Pour aller à l'église, pour faire les œuvres. Mais vous êtes perdus. Pourquoi? Répentez-vous. La repentance, les changements que j'ai vus. Les changements. Les changements. Où vous allez? Où vous allez courir? Vous ne pouvez pas, car ma colère est là. Ma colère est là. Depuis des années, je l'envoyais tous mes serviteurs, ma servante. Beaucoup vont rejeter, ils ont rejeté. Ils ont abandonné mes servantes. Ils ont abandonné mes servantes, mes serviteurs. Ils ont aimé les messages de prospérité, les messages qui gonflaient leur corps. Vous allez payer cher. Vous allez payer très cher. J'ai donné encore le temps pour vous. Paix, un petit peu, le temps resté. Arrangez vos vies. Arrangez vos vies. Arrangez. Vous êtes couru à gauche et à droite. Mais vous n'êtes pas encore arrivé. Vous n'êtes pas encore arrivé à la dimension d'entrer au ciel. Pour entrer au ciel, demande une dimension de sainteté, dimension de pureté. Vous blaguez à mon royaume. Mon royaume, il n'y en a pas les péchés. Mon royaume, il n'y en a pas les péchés. C'est la sainteté. C'est la pureté. Jésus, pitié. Jésus. Jésus. Tous ceux qui sont riches va pleurer. Tout ce qui est riche va pleurer. S'il ne retourne pas vers moi, ils vont voir ma colère. Repentez-vous. Repentez-vous. Vous écoutez beaucoup de messages, de l'enseignement, mais vous ne changez pas. Vous ne changez pas. Vous attend quand oviana ianareo no hiova? Oviana ianareo no hiova? Hiandry oviana ianareo? Hiandry ny loza ho avy hiova? Tsisy afaka mandositra izany ianareo. Ny any an-tsaha tsy afaka hiverina haka lambany intsony. Ny any an-tendrombohitra tsy afaka ho any an-trano intsony. Fangirifiriana, ady, fahoriana izay mbola tsy hitanareo hatramin'izay no hitranga, no hitranga. Kanefa eo ny amin'ny olom-boafidiko dia ho afohezina izany andro izany. Loza ho an'ny bevohoka sy ny mampinono amin'izany ora sy fotoana izany. Loza! Hangirifiry amin'izy ireo satria hihamafy, hihamafy ny zavatra hitranga amin'ity tany ity. Impiry aho no mamerina izany aminareo? Impiry? Moa ataonareo fa miteny ho azy aho? Izany no ilazako teny amin'ny voalohany fa marina amin'ny teniko aho. Vao nanomboka ny fotoananareo dia efa niteny aho fa marina amin'ny teniko aho. Ary tsy mivadika amin'ny teniko. Tsy maintsy tanteraka ny zavatra rehetra izay lazaiko. Satria tsy olombelona ka handainga. Samy handray ny valin'asanareo ianareo. Préparez-vous. Préparez. Aza mihazakazaka. Aza mihazakazaka hanao zavatra betsaka intsony. Fa ny fananareo no vonjeo. Ny fananareo no vonjeo. Car il n'y en a plus le temps. Tsisy intsony le fotoana. Jésus, pitié de moi. Fona Jesosy. Hikikiky izao tontolo izao. Hitady vonjy izao tontolo izao. Hitady vonjy. Fa tsy hahita vahaolana. Ho avy ilay antikristy. Ho avy ilay antikristy izay hilaza fa izy no hahavita azy. Izy no hitondra fiadanana. Izy no miteny fa hitondra fiadanana. Ny fiadanana dia avy amiko irery ihany. Sy dia le Dieu des armées. Ka hoy izao tontolo izao. Ho chaos izao tontolo izao. Tsy hitan'ny mpitondra fanjakana intsony ny ataony satria isaky ny firenena dia hisy loza hitranga. Ny aretina, ny ady, ny mosary, ny horohorontany amin'izany fotoana izany dia tsisy afaka hifamonjy intsony ny firenena. Tsisy. Tsisy. Ary ho hitan'izao rehetra izao fa izany Andriamanitra. Ho hitan'izao rehetra izao fa izany Andriamanitra. Hisy ny tondra-drano hamono olona maro. Tsunami. Hisy izany. Hisy ny cyclone maivay. Trano maro mirodana ary ny rano hiakatra asesy. Rano hiakatra. Manantena ianareo fa afaka handositra izany. Na ho aiza na ho aiza ianareo, tsy afaka mandositra. Afa-tsy ao amiko irery ihany no arovako. Ny zanako irery ihany no arovako. Ny zanako irery ihany. Jesosy, tsy eo izahay. Jesosy ô, nanota izahay. Jesosy ô, miverina aminao izay mibebaka Jesosy. Mbola mibebaka izay Jesosy. Ovay izay Jesosy. Ovay izay Jesosy ny toetra ratsinay. Hiaiky izao rehetra izao fa izaho no Andriamanitra. Hiaiky handohalika eo anatrehako. Amin'izany anefa dia hanararaotra ilay lehilahy nota hiditra satria tsy hisy vahaolana intsony ety ambony tany. Hiditra ilay lehilahy nota ka hilaza fa izy no Andriamanitra. Haka ny toerany izy ao amin'ny tempoly ka hilaza fa izy no Andriamanitra. Miala ao Babylona ianareo. Miala ao Babylona ianareo satria hanjakazaka izy amin'ny toerana Babylona rehetra. Haka ny place-ny izy ka hilaza fa izy no vahaolana, izy ny vahaolana, ny vahaolana voalohany dia ny ampiasain'ny puce numérique, puce numérique, tsy hisy vola ampiasaina intsony, io vola mahafatifaty anareo io, tsy hisy intsony ny vola ho ampiasaina. Fa ny bus no ho ampiasaina. Efa manomboka izany any amin'ny firenena sasany ary miditra tsikelikely haneran-tany. Ka hampiasa ny bus izy. Ny olona rehetra izay tsy manaiky an'izany dia tsy mahazo mivatra, tsy mahazo mifidy. Ny olona amin'izany efa mandray ny bus dia tsy olombelona intsony ny ao anatiny, tsy izy intsony. Fa ilay satana no maka ny fanahiny dia ilay satana no miditra ao anatiny. Repentez-vous. Repentez-vous. Rehefa tsy ho zakanareo ny zavatra hisy amin'ity tany ity, dia hanaiky ilay pisy ianareo. Maro ny zanako no hanaiky satria tsy hahazaka, satria tsy niomana. Izany foana no ampiomanako anareo. Izany no ampiomanako anareo. Hihorohoro ny tany, hangirifiry ny tany, hitomany, hitomany tahaka ny vehivavy hiteraka. Izany no voalazako ao Matio 24. Hitomany ny firenena rehetra hahita ho avy. Hitomany izay rehetra tavela amin'ity tany ity. Ny zanako izay niomana dia hiaraka hifaly amiko, hiaraka hifaly amiko an-danitra. Jesosy. Jesosy. Heverinareo fa miteny ho azy aho izay miteny isan'andro aminareo. Tsy miteny ho azy aho. Fa ho tanteraka izany rehetra izany. Maro no hanaiky ilay lehilahy nota fa izy no vahaolana. Ka izay rehetra tsy manaiky ny système izay apetrany eo, ny firenena izay tsy manaiky ny système izay apetrany eo dia ho éliminer. Ka hanaiky ny firenena rehetra satria izy no vahaolana. Amin'izany fotoana izany izy no hanjaka amin'ity tany ity. Ny anarany no hita any amin'ny fiangonana, any amin'ny école, any amin'ny bureau, any amin'ny hopitaly. Izay rehetra mandà azy dia ho am-pijaliana. Fanenjehana ho tsapan'ny kristiana fa izy ilay lehilahy nota ka handositra ny kristiana hilefa dia ho samborina, ho tadiavina. Jésus. Ary ho ampijaliana izay tsy manaiky ny pis. Ho samborina izay rehetra tsy manaiky ary ho ampijaliana maivay amin'izany fotoana izany dia tsy hisy fahafatesana, tsy hisy fahafatesana tahaka amin'izao andro iainanareo izao. Ny fahafatesana dia handositra, handositra ny fahafatesana. Miomàna ianareo, miomàna ianareo sisa. Miomàna ianareo. Averiko foana izany satria tiako ianareo. Averiko foana satria tiako ianareo. Maro mbola misangisangy fahotana. Nefa izaho dia efa tsy manana fotoana intsony. Tapitra ny andron'ny fahasoavana. Tapitra ny andron'ny fahasoavana. Hitsangana maha mpanjaka ny mpanjaka aho. Ka hamaly ny olona rehetra araka an'izay nataony avy. Jésus. Manaiky an'ilay Lot ny filoham-pirenena rehetra izay tonga eo ka ho iray ny vola, ho iray ny fiangonana, ho iray ny governemanta, ho iray tabatry ny iray izao tontolo izao mba hahafahany hanjaka satria nomena fahefana izy mandritra ny 7 taona. Amin'izany fotoana izany, ny kristianina izay miomana dia hifaly hiaraka amiko an-danitra. Ny ety an-tany dia hangirifiry. Jesosy ô! Jesosy ô! Mazaka mangirifiry aho Jesosy ô! Ty tany ity. Mazaka mangirifiry. Jésus. Mazaka mangirifiry amin'izao voalohany izao. Mazaka esola fanenjehana. Hazaka an'izany Jesosy. Kanetry tena foana Jesosy. Satria tsy te ho tavela amin'ity tany ity aho Dada malala. Efa ao ilay Antikristy. Efa ao izy. Tsy zaza intsony izy. Fa efa maika izy haka ny place. Fa noho ny Fanahy Masina mbola eto dia tsy afaka mitoetra izy. Efa ao izy. Jésus. Efa ao izy. Sady mahita lehilahy misy tandroka. Misy tandroka. Satana no ao anatin'ny dia Losifera. Satana no ao anatin'ny dia Losifera. Izay hanjaka amin'ity tany ity. Jésus. Maro ny zanako hiverin-dalana, maro ny zanako hiangatsiaka satria tsy mahazaka ny mangirifiry, satria tsy mahazaka marary. Nahoana ianareo no tsy mahazaka? Tsy mahazaka mangirifiry, tsy mahazaka marary vetivety fotsiny amin'io nofonareo io. Jésus, Jésus, Jésus. Jésus, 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 Jésus. Jésus, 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 Jésus. Lui, c'est diable personne. Lui, c'est diable personne. Satana no ao anaty. Izy no hitondra izao tontolo izao. Fahapotehana no hisy ety ambony tany. Izay rehetra mandray ny epice dia tsy hahatsapa tena intsony, miverina amiko vita, vita ny amiko, vita. Ka izay rehetra nanaiky ny marika ny bibidia dia hiaraka aminy ho any amin'ny helo farihy mirehitra afo mandrakizay. Miomàna ianareo. Miomàna ianareo. Miomàna ianareo. Miomàna hiakatra. Hiakatra hiaraka amiko. Miomàna ianao. Izay maty hatramin'ny farany no hovonjena. Izao rehetra izao levona, fa ny teniko tsy mba ho levona. Ny iray noraisina, ny iray avela. Ny mpanompoko izay mahatoky ka niambina foana ny tranony dia omena izay sahaza azy, dia ny satroboninahitry ny lanitra. Fa izay mpanompo tsy mahatoky kosa, izay tsy nahatoky amin'ny kely izy, dia ho any amin'ny fahaverezana. Repentez-vous. Misaotra Jesosy. Foana izay Jesosy. Foana izay Jesosy. Foana izay Jesosy. Foana izay fa tsy tanteraka Jesosy. Na dia miezaka isan'andro ary izay Jesosy. Foana izay Dada malala. Henay ny teny avy teo Jesosy. Izay mampiomana anay foana. Hifona Jesosy. Fony izay zanakao Jesosy. Manantona anao mibebaka Jesosy. Fony Jesosy ô. Mba hiomana mandrakariva mandra-piavina. Satria fanoharana nomenao amin'i Matio toko 24 ny halalana ny zavatra ho avy rehetra. Ka fantatray ankehitriny fa akaiky Anao Jesosy. Fantatray fa akaiky Anao ankehitriny Jesosy. Ka mibebaka izay Jesosy ovay toetra ratsy rehetra. Ovay tanteraka izay Jesosy. Mba ho tena olon-tena. Mba tena hahafahanay handova ny lanitra Jesosy satria izany ny tanjona. Izany hoy Ianao ny tanjona dia tena handovana ny fiainana mandrakizay. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy malala. Aleloia. Aleloia. Amen, amen. Misaotra ny Tompontsika. Misaotra ny Fanahy Masina antsika ny amin'ny teny nomeny izay mampiverina antsika aminy foana, mampibebaka antsika foana Jesosy noho ny fitiavany satria tiany izaho sy ianao, tsy tiany ho very. Araka ny teniny teo hoe raha misy ondry anankiray very dia mitady an'iny ondry iny Jesosy. Haleloia. Ka tsy tiany ho very na dia iray akory ary izaho sy ianao. Ka isaorantsika Azy fa miteny foana Izy. Mbola fitiavany matoa Izy miteny. Mbola fitiavany. Amen. Mba hiverina amin'Andriamanitra tanteraka anie isika, tena hoe handeha araka ny sitrapony. Alléluia. Hiditra antsika amin'ny tenin'Andriamanitra, Genesisy toko faha-enina no arahintsika, fa hivavaka antsika aloha. Eny Jesosy malala o, misaotra Anao hatrany izay Jesosy o, amin'izay rehetra ataonao aminay isan'andro isan'andro. Ny fanatrehanao Jesosy amin'ity andro androany ity. Ary mbola hanatrika anay foana eto Ianao. Isaorako Anao Jesosy o. Isaorako Anao mandrakariva Jesosy satria mbola manome anay fahasalamana Ianao, hery Ianao. Fahafahana ianao. Ka raha hizara ny teninao eto aho Jesosy ô, dia mangataka ny Fanahinao Masina hitarika ahy, Fanahinao Masina hampahery ahy, Fanahinao Masina hanindry ny lelako, ka tsy hiteny ho azy aho Jesosy ô, tsy hiteny ho azy raha tsy Ianao no miteny amiko eto. Apetreo ny nofoko. Apetraho ny vatako rehetra, aoka ny Fanahinao Masina no hiteny eto Jesosy, misaotra Jesosy. Amen. Aleloia, araka ny teny teo hoe Genesisy toko faha-enina anjarantsika. Aleloia. Genesisy 6. Na tsy diso izay tantaran'i Noa. Noa sy Safodrano. Hovakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy dia hazavaiko araka izay itarihan'ny Fanahy Masina antsika. Amen. Vetivety. Vakiko ny tenin'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. Ary ny Noa sy ny Safodrano, ary raha vao nihamaro ny olona tambonin'ny tany ka niteraka zazavavy maro, dia hitan'ny Zanak'Andriamanitra fa tsara tarehy ny zanakavavin'ny olona, ka dia nifidy vady ho azy tamin'izy rehetra araka izay tiany izy. Ary hoy ny Tompo, Tsy mba napaka mandrakariva ao amin'ny olona ny fanahiko, fa amin'ny faniavany dia nofo izy. Nefa ho 120 taona ny androny. Ary ny Nefilima nitoetra tambonin'ny tany tamin'izany andro izany, sy taorian'izany koa raha nivady. Raha nivady tamin'ny zanakavavin'ny olona ny Zanak'Andriamanitra ka niterahany, ireo no ilay olo-mahery hatrizay ela izay. dia ny lehilahy nanan-daza. Ary hitan'ny Tompo fa be ny faharatsian'olona tambony tany, ka izay fisainana rehetra avy amin'ny fony dia ratsy ihany mandritra ny andro. Ary Jehovah nanenina noho ny anaovany olona tambonin'ny tany ka nalahelo ny fony. Dia hoy ny Tompo, ary ringako tsisy ambony tany ny olona izay noforoniko. Izay noforoniko. Tsy hisy ambony tany ny olona izay noforoniko hanome izay noforoniko hatramin'ny olona ka hatramin'ny biby fiompy. Azafady averiko amin'ny andininy fahafito. Dia hoy ny Tompo, haringako tsy hisy ambony tany ny olona izay noforoniko hatramin'ny olona ka hatramin'ny biby fiompy sy ny biby mandady na mikisaka mbamin'ny voro-manidina, fa nanenina aho noho ny nanaovako azy. Fa Noa kosa nahita fitia teo imason'ny Tompo. Ary hoy izao no tantaran'i Noa, Noa dia lehilahy marina sady tsy nisy tsiny teo amin'ny olona niara-belona taminy, eny, niara-nandeha tamin'Andriamanitra Noa. Ary Noa niteraka zanaka telo mirahalahy, dia Sema sy Hama ary Jafeta. Ary simba ny tany teo anatrehan'Andriamanitra sady heni-doza, dia hitan'Andriamanitra ny tany, ka indro efa simba. Ary Noa niteraka zanaka telo mirahalahy, dia Sema sy Hama ary Jafeta. Ary simba ny tany teo anatrehan'Andriamanitra sady heni-doza. Dia hitan'Andriamanitra ny tany, ka indro simba izy, fa ny nofo rehetra samy efa nanimba ny. Nanimba fa samy ka indro efa simba izy fa ny nofo rehetra samy efa nanimba ny lalany avy tambonin'ny tany. Dia hoy Andriamanitra tamin'i Noa, ny faran'ny nofo rehetra efa mby eto an-tratrehako, satria efa heni-doza ny tany noho ny amin'ny olona, ka indro efa handringana azy amin'ny tany aho. Koa manaova sambo fiara ho anao amin'ny hazo gofera ary asianao efitrefitra ny sambo fiara ka hopetahanao didy ao anatiny sy ny eo ivelany. Ka hopetahanao didy ao anatiny sy eo ivelany izy. Ary toy izao no anaovanao azy, hakiho 300 ny lavan'ny sambo fiara, hakiho 50 ny sakany, ary hakiho 30 ny haavony, ary asianao fidirany mazava ny sambo fiara ary asianao fidirana mazava ny sambo fiara ary amin'ny hakiho iray no hahavitanao azy hatreo ambony ary asianao varavarana ny rindrin'ny sambo fiara ataonao efitra telo mifanongoa izy. Ary indro izaho efa mifanongoa. Ary indro izaho efa tonga. Azafady a. Ary asianao fidirana mazava sambo fiara ary amakiho iray no ahavitanao azy hatreo ambony ary asianao varavarana ny rindrin'ny sambo fiara ataonao efitra telo mifanongoa izy. Ary indro izaho efa hahatonga ny sambo. Safodrano ambony tany handringana ny nofo rehetra izay manam-pofonaina ambany lanitra. Dia ho faty izay rehetra eo amin'ny tany, nefa kosa ahoriko. Nefa kosa ahoriko ny fanekeko aminao ary hiditra ao amin'ny sambofiara ianao ary ny vadinao. Nefa kosa ahoriko ny fanekeko aminao ary hiditra ao anatin'ny sambofiara ianao sy ny vadinao aman-janakao mbamin'ny vinantovavy miaraka aminao. Ary ny zava-manana rehetra dia ny nofo rehetra hitondranao roa avy isan-karazany ho ao anatin'ny sambofiara ho velomina miaraka aminao ho lahy sy vavy eo. Ny vorona samy ny vorona samy araka ny karazany avy ary ny biby samy araka ny karazany avy. Avy amin'ny biby samy araka ny karazany avy ary ny biby rehetra izay mandany na mikisaka amin'ny tany samy araka ny karazany avy dia roa avy isan-karazany no hakeo aminao ho velomina ary hanalao anao ny zavatra rehetra izay mety ho fihinana ka angony eo aminao dia ho fihinana dia ho fihinana ho anao sy ho an'ireo koa izany. Dia nataon'i Noa izany araka izay rehetra nandidian'Andriamanitra azy no nataony. Amen. Amen. Tantaran'i Noa moa zany efa fantatsika tsara fa mbola mamerina indray mandeha zany Tompo amintsika zany. Amin'ny anaran'i Jesosy zany nanazavako ny teny. Eto zany Noa dia fantatsika fa olona marina Noa teo anatrehan'ny olona sy teo anatrehan'Andriamanitra. Dia rehefa nihamaro zany ny olona tambonin'ny tany, be dia be zany ny olona tambonin'ny tany, dia ilay zanak'Andriamanitra zany nony nahita ny hatsaran'ilay vehivavy tety ambony tany dia novadian'izy ireo. Dia niterahany. Tsy iza moa izany ilay zanak'Andriamanitra teto satria fantatsika fa Losifera nanana place mihitsy tsara indrindra tao an-danitra ao miaraka amin'ny anjely izany izay niaraka nalavo taminy fa eto moa izany Losifera mihitsy tenenina eto hoe tamin'ny zanak'andro fa tsara tarehy ny zanakavavin'ny olona ka ny dia nifidy vady ho azy tamin'izy rehetra araka izay tiany izy. Dia eto izany zareo dia midina ohatra hoe noforonina, Andriamanitra namorona antsika, namorona Adama sy Eva, dia eo zany dia mbola hoe Satana, Losifera le miditra sy midina dia miakatra ety ambony tany dia miakatra indray mankany an-danitra, dia ohatr'izay dia eto zany rehefa nahita zany le olona noforonin'Andriamanitra dia tsara tarehy dia sahalan'ny hoe fakam-panahy ho an'azy dia niaraka amin'ireny izy ka niteraka amin'ireny. Amen. Niteraka amin'ireny dia hoy ny Tompo tsy mba hanapaka mandrakariva ao amin'ny olona ny fanahiko fa amin'ny finiavany dia nofo izy nefa ho 120 taona ny androny. Alléluia. Eto dia nifidy vady ho azy izany izy ireo, nanao izay tiany atao. Ary hoy ny Tompo tsy mba hanapaka mandrakariva dia noho ny fahitan'Andriamanitra indray izany dia le fanan'Andriamanitra nefa fantatsika fa masina tsy afaka mitoetra amin'ny tempoly maloto. Dia. Ny fanahiko izy tsy afaka hanapaka hanapaka ao anatin'ny olona mihitsy hoy izy Andriamanitra. Fa amin'ny finiavan'ny nofony izy nefa 120 taona ny androny. Haleloia. Dia eto izy milaza ihany koa hoe ny amin'ny ny amin'ny fahafatesan'ny olona zany raha amin'izao vaninandro iainantsika izao dia efa manomboka mihena fa tamin'izany fotoana izany mahatratra 400 taona. Hitantsika ny tantaran'i Abrahama, ry Jakoba, aman-taonany maro vao nodimandry fa noho izany fahotantsika loatra be loatra dia mihena na ny andro iainantsika. Amen. Dia ary hoy ny efa voalaza teo moa ny Nefilima nitoetra tambonin'ny tany tamin'izany andro izany. Ny Nefilima nitoetra tambonin'ny tany tamin'izany andro izany sy taorian'izany koa raha nivady tamin'ny zanakavavin'ny olona ny zanak'Andriamanitra ka niterahany ireo ka niterahany ireo no ilay olo-mahery hatrizay ela izay dia ny lehilahy nanan-daza. Amen. Dia rehefa niteraka amin'ireo izany ny Losifera dia Nefilima, Nefilima no tenenan'izy ireo. Araka fahazoako anazy zany, ny Nefilima zany dia ny nitoetra teny ambony rano zany nisy an'izy ireo, teny ambony rano ary Nefilima nitoetra tambonin'ny tany tamin'izany andro izany, dia taorian'izany koa raha nivady tamin'ny zanakavavin'ny olona ny zanak'Andriamanitra ka niterahany ireo no mahery, olo-mahery hatrizay ela izay dia ny lehilahy nanan-daza. Amen. Dia eto izy ireo rehefa niaraka niaraka dia niteraka amin'ireny dia nanaranaka dia ireny izy le lehilahy mahery hatramin'izay. Amen. Izany hoe lehilahy mahery natokana mihitsy izany izy ireo ary lehilahy nalaza. Amen. Dia izay izany amin'ny vaninandro iainantsika izao ihany koa efa hitantsika ary izay ihany koa mahatezitra an'Andriamanitra satria be dia be ny efa mivady amin'i Satana. Ohatra fotsiny amin'ny tontolon'ny ara-panahy izao femme de nuit, homme de nuit dia misy ka tsy mahalala fa misy ny devoly en personne mihitsy manao firaisana aminao. Dia iny amin'izay teraka anao dia ilay zaza apetrany any amin'ny monde des ténèbres, mihalehibe iny dia ambarany an'le ambarany azy amin'izay aty reninao mipetraka aty a, dia reny mi-contrôle ny fiainanao. Reny zaza naterakinao tamin'ny losifera reny zany. Amen. Ka eto zany Andriamanitra hoe tsy hitan'Andriamanitra satria tamin'ny andron'i Kaina sy Abela dia efa nanomboka ny faharatsiana tao. Satria noho ny fahotana nataon'i Adama sy Eva zany dia nanaranaka izay zavatra izay. Dia jereo anie i Eva e, voafitaka izy nihinana an'ilay voankazo dia voafitaka koa i Adama. Amen. Ka ny hitandremantsika zany ao anatin'izay dia ny vatantsika io. Ao ihany koa no no manao pratique impudicité, ny fijangajangana, manambady alohan'ny alohan'ny mariazy. Dikan'izay tsarovy fa ianao mameno olona any amin'ny fahaverezana. Haleloia. Ary hitan'ny Tompo fa be ny faharatsian'ny olona tambonin'ny tany, ka izay fisainan'ny olona avy ambonin'ny tany, ka izay fisainan'ny olona rehetra avy avy amin'ny fony dia ratsy, dia ratsy ihany. Ary hoy ny Tompo, Nanenina aho ny nanaovako ny hanaovany olona tambonin'ny tany noho ny nanenina izany Andriamanitra eto noho ny nanaovan'ny olona tambonin'ny tany. Dia nalahelo ny fony satria nivadika amin'Andriamanitra ny olona. Malahelo Jesosy izany rehefa tsika mivadika aminy. Malahelo Jesosy rehefa tsika miala aminy. Be dia be izany ilay haratsiana nisy tety ambony tany hanomboka nivadika amin'Andriamanitra ny olombelona. Amena satria ilay Satana, ilay mpamitaka izany tonga namitaka an'izy ireo, nanambady an'izy ireo satria nahita ny hatsarany dia niteraka amin'izy ireo. Aleloia. Dia hitantsika tenin'Andriamanitra eo dia fahafito hoe dia hoy ny Tompo aringako tsy hisy ambony tany ny aringako tsy hisy ambonin'ny tany ny olona izay noforoniko hatramin'ny olona ka hatramin'ny biby fiompy. Dia eto izany efa tezitra Andriamanitra dia aringany izany ny olona rehetra, n'iza n'iza hatramin'ny biby dia aringan'Andriamanitra. Amen. Efa fantatsika moa izany tantara io fa ataoko bango tokana. Efa hitan'Andriamanitra izany fa niharatsy ny fisainan'ny olona. Aleloia. Dia inona ny ataon'Andriamanitra? Tsy maintsy aringako. Tsy maintsy aringana izany, foanana mihitsy. Dia manorina fanekena vaovao izy dia tamin'i Noa no niantefany. I Noa, jerentsika tantaran'i Noa, fa Noa dia nandeha mahitsy araka an'Andriamanitra. Haleloia. Dia noho ny aminy ny antony nahavovonjy ny ankohonany ihany koa. Ka antsika zany indraindray hoe misy olona tonga amintsika mitory amintsika dia tiako tongavana amin'izay. Ya, indraindray zany an. Dia raha misy zany ohatra hoe olona mitory amintsika dia indraindray maha olombelona antsika misy mandà ianao mandà ny olona nefa io olona io dia Andriamanitra mihitsy maniraka azy ohatra zao amin'ny vaninandro iainantsika zao dia maniraka ny Tompo hoe mampibebaka ny olona rehetra satria handringana Andriamanitra ny tany. Dia izay zavatra izay tsy maintsy tanteraka na tsy tiantsika na tiantsika ary tsy maintsy ho tanteraka amin'ny fotoanany. Amen. Dia tahaka an'izay tamin'ny andron'i Noa teto satria nihamaloto izany ilay olombelona, nihamaloto izany dia ny fananan'Andriamanitra tsy mitoetra raha vao maloto ny tenantsika, tsy afaka mitoetra, tsy afaka hanapaka izany Tompo. Ka nohon'izay izany dia nisafidy olona Andriamanitra, iza ny olona azoko iantefan'ny foko hanaovako fanekena vaovao. Dia tamin'i Noa izany. Amen, mba tsy harahantsika aleo tonga dia zavaiko tahaka izay zany izy. Dia tamin'i Noa zany niantefany fon'Andriamanitra. Satria voalohany indrindra zany Andriamanitra, Andriamanitra zany mijery an'ny olona rehetra noforoniny ety ambony tany. Hoe iza no mahalala azy, iza no mihaino azy. Satria ny filazantsara tsy foana. Tsy foana ny filazantsara fa misy. Nisy hatramin'izay ka hatramin'izao. Dia Andriamanitra izany tamin'izany fotoana izay satria mbola tsy nisy ny Baiboly dia miteny mivantana amin'ny olona nohariny. Amen. Dia na indraindray izy maniraka an'ny anjely na indraindray izy maniraka an'i Losifera. Sahalany antsika zao zany, sahalany antsika zao. Fa inona nefa satria efa contre an'Andriamanitra Losifera dia inona ny ataony? Dia niaraka amin'ny olona noharian'Andriamanitra. Au lieu de izy hampalala ny olona, izy indray no nandeha nanimba ny olona noharian'Andriamanitra. Ka le taranaka avy aminy amin'izay izany no miampita miampita amin'ny olona tamin'ny andron'i Noa io dia Andriamanitra izany tezitra tao anatin'izay. Dia rehefa Noa amin'izay izany nojeren'Andriamanitra Noa. Olona marina izy voalohany indrindra teo amin'ny manodidina azy. Marina izy teo amin'ny olona dia marina ihany koa izy teo anatrehan'Andriamanitra. Ireo roa ireo izany tsy maintsy hita amintsika. Izay ihany koa Daniela raha mamaky tsika. Aleloia. Daniela ihany koa dia marina teo anatrehan'ny mpanjaka sy ireo manodidina azy dia marina teo anatrehan'Andriamanitra. Amen. Dia satria tamin'izany tsisy baiboly dia Andriamanitra mihitsy miteny mivantana an'i Noa hoe lazao ny olona hibebaka hiverina amiko fa aringako, aringako ka hibebaka dia izay manaiky hiditra ao anatin'ny sambo fiara. Hoe mitenena ianao fa ampanaoviny ampanaoviko sambo fiara ianao ka izay rehetra vonona hiala amin'ny ratsy tsy raha dia ampidirina anaty sambo fiara. Dia ilay sambo fiara raha mamaky tsika firy firy taona angaha nanamboarany an'io nanamboatra an'io foana no aho. Dia ny olona tamin'izay fotoana izay zany nanao anao hoe adala. Hoe andro maina be tsisy orana io izy ianao manao sambo fiara. Eo zany le tsy fahatakarany ara-panahin'ny olona, tsy fahalalan'olona. Satria Noa dia anisan'ny itsika ankehitriny izay mitory ny fampiverenan'olona amin'Andriamanitra. Anisan'ny Noa tsika ankehitriny izay mampiverina ny olona hiditra anaty sambo fiara ho any an-danitra. Dia tamin'ny andron'ny Noa zany dia Andriamanitra niteny hoe mamboara ianao sambo fiara. Dia inona ny tenin'Andriamanitra hoe makao izy amin'ny ankohonanao, zanakao vavy, zanakao lahy, ny vinantonao hiditra ao anatiny io. Izay le hoe izaho sy ny ankohonako. Amen. Dia ampidirinao izy io anaty sambo fiara dia miaraka amin'ny biby tsiroaroa, ny biby mandady, ny biby mikisaka, ny biby rehetra nohariko izy dia ampidirina ao anatin'ny sambo fiara tsiroaroa zany. Tsiroaroa zany hoe mpivady lahy sy vavy angamba mba hisy taranaka avy amin'ireny koa rehefa aty aoriana satria aringana daholo ny sisan'izay. Dia eo izany hitantsika ihany koa hoe Andriamanitra izany no mifidy ny olona hiditra ao anaty sambo fiara. Amen. Tsy ny olona rehetra no tafiditra ao. Fa Andriamanitra mihitsy, jereo nge eto Noa, nihaino tamin'i Noa fa Andriamanitra mihitsy no nifidy hoe ireto reto reto no hiditra ao anaty sambo fiara. Efa fantan'Andriamanitra izany fa tsy hihaino ireo olona ireo. Dia ny ankohonanao izy dia ireo biby ireo. Andriamanitra mihitsy ihany koa no nanidy ny sambo fiara. Haleloia. Ka tsisy afaka nanokatra, tsisy afaka nanao n'inon'inona amin'le varavarana. Aleloia. Tahaka an'izay ihany koa ny amin'izao vaninandro iainantsika izao izany hoe Jesosy izany mbola mitsoka trompetra amin'izao amin'ny alalan'ny mpanompony, ny mpanompo izay irahany dia mba hampiditra ny olona ao am-bala. Fa rehefa tapitra ny isa sy izay rehetra ilain'Andriamanitra satria Andriamanitra no mifidy an'izy ireny hiditra ao. Amen. Tsy hididiran'olona foana, tsy hoe ny olona rehetra ho tafiditra ao, tsia. Fa izay olona safidian'i Jesosy no tafiditra hoe reto, reto, reto. Dia ireo olona tafiditra ireo ihany koa izany, raha ohatra ka tsy miambina tsara dia mety ho tafala. Dia soloin'i Jesosy place hafa. Tahaka an'i Lota sy ny vadiny. Jerentsika anie ho rava koa Sodoma sy Gomora dia Andriamanitra koa naniraka anjely nifidy an'i Lota rery ihany no azo vonjena tao. Lota rery ihany no azo vonjena tao sy ny ankohonany. Dia noho ny tsy fitandreman'ny vadiny dia lasa vaingan-tsira vadiny. Fa Lota sy ireto zanany no tafavoaka. Reo zany sahalan'ny hoe tafakatra reo hatramin'andron'ny fakapakarana zany raha raisintsika ohatra. Dia nisy ny tavela satria teny ihany izy tafiditra, anisan'ny isa tafiditra izy. Hoe izy anisan'ny ho voavonjy ihany koa fa noho ny tsy fitandremany zany dia raté izy. Alléluia. Azontsika ilay izy hoe Andriamanitra mihitsy no mifidy an'io. Tsika zany anjarantsika mampita, mampita ilay hafatra, mitory tsika, manambara ny olona tsika fa Andriamanitra efa mahalala, efa mahafantatra. Ohatra zao ao Madagasikara mety efa fantatry ny Tompo hoe anankidimy no voavonjy ao. Mandeha izy amin'ny firenena ohatra hoe Canada mety anankifolo voavonjy ao. Mandeha izy amin'ny firenena Amerika mety 20 ao ohatra. Mandeha izy amin'ny firenena ohatra hoe any Congo, Nigérien, ohatra izay ilay firenena Afrika dia mety hoe anankiroa, anankitelo. Dia ireny izany no miditra anatin'ny sambo fiara. Amen. Tsy remarquer-tsika izany amin'izao vaninandro iainantsika izao fa izay mihitsy. Andriamanitra mihitsy mitondra an'ilay olona miditra ao anatin'ilay fiara. Alléluia. Tsy ny olona rehetra no voavonjy. Satria misy ny efa tsy voasoratra ao anatin'ny boky fiainana hatramin'ny nanorenana an'izao tontolo izao. Juste noforonin'Andriamanitra io olona io ohatra hoe hanao zavatra, hananga zavatra, ho misy voalaza zany tenin'Andriamanitra, izy angaha tenin'i Solomona hoe misy ny olona hoy izy manankarena fa manankarena ho an'ny hafa. Manankarena io manam-bola dia ilay volany nefa ivelomin'ny olona hafa ihany no mivelona amin'ilay volany, miaina amin'ilay volany. Ireny izany ilay noharian'Andriamanitra, izany hoe ho famonjena ny hafa, ho fanampiana ny hafa. Alléluia. Izay ilay omaly, raha tsy diso aho neno an'izay tsika fijoroam-bolombelona omaly hoe misy izy ny mes créatures, misy izy ny mes enfants. Les créatures, les foroniny efa tsy voasoratra ao amin'ny bokin'ny fiainana hatramin'ny nandroana an'izao tontolo izao. Fa le zanaka dia le reny le fidiny nohariny ary tsarovy fa le tsika zanaka io io anie ohatra zao za io efa nisy tany amin'ny tontolon'ny ara-panahy. Ianao koa tahaka an'izay. Efa nisy fotoana nilazako an'izay satria izaho teo aloha izany nanontany an'ny Tompo hoe Jesosy ô, ahoana marina moa inona ny antsoinao ahy? Dia tamin'izay naheno feo niteny hoe vakio izy Jeremia 1. Efa fantatro ianao izy tany an-kibon'ny reninao. Dikan'izay zany, efa rehefa nandinika an'io amin'izay zany, dikan'izay zany efa nisy zany aho tany, any amin'ny tontolon'ny ara-panahy. Dia alaiko ity efa noforonon'Andriamanitra, alaiko ity zanako ity, ampidiriko juste choisir-ny hoe ity no ray aman-dreniny. Exemple raisiko hoe ho ray aman-dreniko ohatra hoe papako mamako, dia juste hoe napetraka ny Tompo ao. Tahaka ny. Tahaka an'i Jesosy, mipetraka tao amin'i Maria. Tahaka an'i Samsona. Efa nisy fa namboarina tany amin'ny tontolon'ny ara-panahy hoe Samsona. Tsika hamorona Samsona za, Samsona ohatra. Dia alaiko apetrako ao amin'ny anona ianona ataoko ray aman-dreniny, dia apetrako ao izy. Hamonjy ny Israely. Amen. Tahaka an'izay izany isika ilay amin'ny tontolon'ny ara-panahy izany hoe efa fantatry ny Tompo hoe reto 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 ny olona ho voavonjy. Ka i Noa izany dia olona efa nosafidiana hatramin'izay hampiverina ny olona amin'Andriamanitra fa ho tonga ny safodrano. Fa ny olona nihomehy azy, ao ny nampaka-bady satria zavatra efa nisy hatramin'izay dia mbola misy koa ankehitriny. Ao ny nampaka-bady, ao ny tsy mihaino, fa tratry ny le fandringanana amin'izay tonga le orana tsy nijanona dia hatramin'ny tendrombohitra dia eritrereto io tendrombohitra io lentiky ny rano. Mba eritrereto amin'izany retraretra tsisy zavatra velona intsony tety ambonin'ny tany, rano hatramin'ny tendrombohitra milentika. Amen. Mba eritreretintsika amin'izay izany. Ka eto izany dia mampahery antsika sady mampijoro antsika tsara hoe raha ianao efa ao anaty sambo fiara, miorena tsara. Amen. Mba tsy ho tafala ao anatin'ny sambo fiara. Sarotsarotra tafaverina anao rehefa tafara e. Aleloia. Fa Jesosy mihitsy mifidy an'ireny olona ireny. Hafa zany le taloha le tsika mbo taloha hoe rehetra rehetra dia makany am-piangonana dia samy mirodorodo makany. Fa amin'izao tena Jesosy mihitsy hoe ty ho ampidiriko anaty sambo, ty ampidiriko anaty sambo, dia entiny arakaraka mission-n'le olona. Amen. Dia hitantsika na ny biby nitenen'Andriamanitra hoe makà roroa avy dia ampidiro ao. Amen. Satria tezitra Andriamanitra satria naloto ny olombelona. Naloto. Hitantsika fitsaran'Andriamanitra. Fitsaran'Andriamanitra raha mijery izao tsika ny fitsaraintsika olombelona dia tsy tokony hoe ny tsy fahotan'olombelona satria tsy ny olombelona tsy nahalala hoe tsy nahalala hoe ty anie devoly ty iarahako ty satria zany mino aho fa mety hoe maka endrika olona izy ireo dia miaraka amin'le olona tety ambony tany dia bevoka amin'ireny fa fitsaran'Andriamanitra zany dia mitovy. Sady nitsara ny olombelona izy no nitsara ihany koa ny losifera hitantsika fa tsy tafiditra an-danitra intsony izy. Tsy hoe satria losifera ihany no nahatonga ny zanak'olombelona nanota dia losifera ihany no saziana fa samy handray samy tsarain'Andriamanitra. Amen. Dia tahaka an'izay koa tamin'i Lota, izy ihany koa no nofidin'Andriamanitra hiala an'i Sodoma sy Gomora. Amen. Dia amin'izao vaninandro iainantsika izao amin'izay izany dia inona koa ny système ampiasain'i Satana? Ny système ampiasainy izany dia izy izay hoe manafika amin'ny fanahy manambady ary mbola ihany koa izy ireo indraindray misy ny personne diable personne. Maka endrika olona mihitsy izy. Rehefa izy hanafika olona anankiray dia maka endrika olona mihitsy izy. Dia efa mifangaroharo izany tsika ety ambony tany amin'izao. Efa misy tsy olombelona normal intsony. Misy efa hitantsika hoe démon en chair ny sasany. Eny fotsiny izy fa efa tapany devoly, tapany olombelona. Dia tahaka an'izay koa ny andron'ny antikristy hoe izy mihitsy no nanambady olon-tety Losifera. Dia ilay zanaka niterakany tao anatin'izay nisy vehivavy tsy haiko ohatr'izay fa nisy fotoana nijereko an'izay tantara izay fa tsy hitako intsony ilay izy fa nitady an'iza fa tsy hitako intsony. Dia ny hoe niteraka niaraka amin'ilay olona izy an, fanekena nataony mihitsy hoe ity zaza avy aminao ity an dia hanjaka amin'ny taona tahaka an'izao, hanjaka ety ambony tany. Dia notezaina io zaza io dia izy ilay antikristy dia hatramin'ny fahazazany dia efa lehibe izy amin'izao ary efa haka ny place-ny amin'izay. Amen. Fa zanan'i Losifera mihitsy. Ary Losifera ihany no ao anatiny ihany koa satria zanany tsy ho rainy. Rainy dia mitovy amin'ny zanany. Zanany mitovy amin'ny rainy. Amen. Ka noho izay zany ny famonjen'Andriamanitra zany rehefa handringana izy tanàna anankiray ny famonjeny dia tsy maintsy maka izy zany alainy izay anazy. Dia araka ny teniny ao Matio toko 24 hoe izay ny ahy io izy tonga tahaka ny tamin'ny andron'ny azafady tahaka ny tamin'ny andron'ny Mao izy no hitranga amin'ny andro iainanareo izao iainantsika izao zany. Aleloia. Ho tampoka izany. Ho tampoka. Ho tampoka amin'ny olona. Jerena fotsiny ohatra hoe mety matory ianao, tampoka tonga mitroka ny trompetra, tsy ny olona rehetra heno fa ireo olona efa niomana tonga dia tafakatra dia taitra ianao jerenao lohanao lasa. Ireny ilay tafiditra anatin'ny sambo fiara. Amen. Ny tavela ety amin'izay dia efa miandry ilay fandringanana farany, ilay fahataperan'izao tontolo izao. Aleloia. Ka izay zany le tantaran'i Noa hoe ny tiako tsindrinao zany ny Tompo mihitsy no misafidy an'le olona hiditra ao anatin'ny sambo fiara. Tsy olombelona mihitsy, tsy pasitera mihitsy, tsy indraindray tsika indraindray zany tsika le manao évangélisation ohatra mitory eny de maimaika hoe ndao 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 tsika hanara-dia an'i Jesosy de maimaika tsika mitaona olona. Fa io Jesosy mihitsy mifidy an'le olona hiditra ao anatin'ny sambony. Amen. Aleloia. Ka rehefa ao anaty sambo ianao dia miorena tsara ary miambena tsara. Aza variana. Satria ny tadiavin'i Satana dia hisintona anao avy ao hiala ao. Amen. Dia izay izany ny tenin'Andriamanitra antsika amin'ity andro androany ity, voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany. Dia hivavaka antsika. Ny vavaka ataontsika dia handroaka ny asan'ny devoly sy asan'ny maizina antsika aloha. Aleloia. Izay rehetra misakasakana antsika tsy ho tafiditra ao anatin'ny sambo fiara. Ny amin'izao vaninandro iainantsika izao dia ny dragona, ny dragona no tena hoe manapotika, manapotika kristiana maro, manapotika fiangonana maro. Amen. Ka horoahantsika izany esprit na dragona izany, horoahantsika ny esprit na serpent izany, aleloia. Tsy hanjaka amin'ny fiainantsika, tsy hanjaka amin'ny fiainantsika ka tsy hisakana antsika tsy hiditra any an-danitra, tsy hahazo antsika na dia hoe hisakana izy ary tsy ahafahantsika hiditra ao anaty sambo fiara fa ho tafiditra foana antsika. Niniana ny zavatra ataony satria manao tout moyen izy hahatonga antsika tsy ho tafiditra ao anaty sambo fiara. Kanefa izy tsy manana hery mihoatra an'Andriamanitra antsika, aleloia, fa lehibe io Andriamanitra antsika io, amen. Ka hihazona anao tsara izy, hihazona ahy tsara izy, tsy ho tafala, tsy ho tafahozongozo, tsy ho tafala ao anatin'ny sambo fiara izaho sy ianao, amen. Ka androaka antsika ny asan'ny devoly rehetra, hatambatra antsika Ray, amen, ny fandroantsika azy, aleloia, androaka antsika ny fanahin'ny rano, fanahin'ny zazavavindrano. Fanahy ratsy rehetra eny amin'ny rivotra. Amen. Alléluia. Fanahy Masina, Fanahy mahery, Fanahin'Andriamanitra. Mangataka izay Jesosy marary ny hery avy aminao, satria izay te handroaka ny asan'ny devoly sy ny forongany rehetra. Handroaka ny asan'ny devoly sy ny forongany rehetra. Handroaka ny devoly izay misakasakana ny dianay Jesosy, misakasakana. Sakana dia anay tsy tafiditra ao anatin'ny sambo fiara, te hisintona anay ao anatin'ny sambo fiara, dia efa ravako amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo ve avy Nazareta, ny fanahin-dragona, ny fanahin-bibilava, ny fanahin'alika, ny fanahin'ny saka, doranay Jesosy amin'ny ranao ilay mahery, ran'i Jesosy mandoro anareo, ran'i Jesosy mandoro anareo, mandoro ny fanahin-dragona rehetra, mandoro ny fanahin'ny serpent rehetra, mandoro ny fanahy, fanahy mampikorontana, mahatonga anay tsy ho tafiditra ao anatin'ny sambo, mahatonga anay hiala ao anatin'ny sambo, dia efa dorako amin'ny ranao Jesosy ô, dorako amin'ny ranao Jesosy ô, tsy hanaketsana am-pahefana ny fanahy dragona rehetra, Jesosy malala ô, Ianao hanafoana ny plan rehetra omanin'izy ireo, Ianao Jesosy hanafoana ny plan rehetra omanin'izy ireo, dia hanapotika ny fiainanay, hahatonga anay tsy ho tafiditra any an-danitra, dia efa ravana amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo feno avy Nazareta. Jesosy malala ô, Mpanjaka ny mpanjaka, Tompon'ny tompo, mandroaka ihany koa izay ny fanahy ratsy rehetra izay misakana eny amin'ny deuxième ciel, satria izy ireo dia misakana eny amin'ny deuxième ciel ny bonheur antsika, ny fitahiana omen'i Jesosy antsika, sakanan'izy ireo eo amin'ny première sy ny deuxième ciel, rava ny sakasakana rehetra ataonareo, rava amin'ny anaran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, tsy manan-kery ny sakana rehetra ataonareo, ny vavaka rehetra sandratra dia hiakatra any aminao Jesosy ô. Ny vavaka rehetra izay entinay Jesosy ô dia hiakatra any aminao Jesosy ô. Ka ravanay Jesosy ô ny asan'ny devoly sy ny forongany rehetra. Ravanay Jesosy ny asan'ny devoly sy ny forongana rehetra. Ravanay izay rehetra misakana amin'ny bénédiction-nay eo amin'ny deuxième ciel. Rava, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Dorana amin'ny ran'i Jesosy. Dorana amin'ny ran'i Jesosy. Rava ny asanao sy ny forongany entananao. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy hanan-kery, tsy hanam-pahefana. Tsy hanan-kery, tsy hanam-pahefana aminay. Rava ny asanareo ny fanahy zazavavindrano rehetra. Dorantsika amin'ny ràn'i Jesosy. Fanahy zazavavindrano, dorana amin'ny rànao Jesosy. Dorana amin'ny rànao Jesosy. Fanahy zazavavindrano avy anaty rano rehetra, maka endrika olona, mitaka olona, ravana amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny asanao, rava fongana entanao, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava ny asanao. Fanahy rehetra avy any anatin'ny rano, fanahy rehetra eny amin'ny habakabaka, fanahy maka endrika biby rehetra, ravana amin'ny anaran'i Jesosy, ravana amin'ny anaran'i Jesosy, raketsiram-pahefana ny tafika rehetra ataonareo, raha matory ny tafitafoka rehetra ataonareo dia efa tsy ampiana amin'ny anaran'i Jesosy. Jesosy doro amin'ny ranao, dorana amin'ny ranao, dorana amin'ny ranao, ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô mandoro, ranao Jesosy ô mandoro, ranao Jesosy ô mandoro, mandoro ny fanahy zazavavindrano rehetra, mandoro ny fanahy eny amin'ny habakabaka rehetra, mandoro ny fanahy bibilava, ny fanahy, ny fanahin'ny dragona, fanahin'alika, fanahin'ny saka, fanahin'ny sorcier, fanahy franc-maçonnerie, dorana amin'ny ranao Jesosy, dorana amin'ny ranao Jesosy, ny incantation, ny incantation ataon'izy ireo, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ny asanao Tompo ô, ny asanao sy ny chaîne YouTube zao Jesosy ô, izay rehetra plan ataon'i Satana dia efa ravana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, mandoro ny programme rehetra ataonareo, tady hanohitra ahy, tady hanohitra ny asako, ny asa izay nomenao ahy Jesosy ô, dia efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy tsy hanaketsaham-pahefana, Tompo malala ô, Jesosy ô, ny ranao foana handrakotra, ny ranao foana Jesosy handrakotra, handrakotra anay, handrakotra anay, handrakotra anay Jesosy. Eto izay dia handroaka ny fanahy mitondra aretina, fanahy mitondra aretina roatsika amin'ny anaran'i Jesosy, fanahy mitondra fanahy fahafatesana roatsika amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo avy Nazareta, ravako ny asan'ny maizina rehetra mitondra aretina rehetra eny amin'ny habakabaka, eny amin'ny rivotra iainanay, dia efa ravana ny aretina rehetra tsy hanan-ketsaka, tsy hanam-pahefana aty amiko, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, dorako amin'ny ran'i Jesosy, dorako amin'ny ran'i Jesosy fanafody rehetra ampiasainareo, dorako amin'ny ran'i Jesosy, dorako amin'ny ran'i Jesosy, dorako amin'ny ran'i Jesosy, ranao Jesosy ô mandoro, ranao Jesosy ô mandoro, ranao Jesosy ô amin'ny anaran'i Jesosy. Miala ny fanahy rehetra eto amin'izao trano izao, miongotra amin'ny anaran'i Jesosy, miongotra amin'ny anaran'i Jesosy, miala amin'ny anaran'i Jesosy, torako amin'ny ran'i Jesosy. Mahita sahalan'ny saka aho, amin'ny anaran'i Jesosy, miongotra, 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 rava, rava, rava ny asa maizina rehetra, rava ny fanahy sorcier rehetra, ran'i Jesosy mandoro anao, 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 fanahin'alika, fanahin'ny saka, Esprit de sorcier rehetra torako amin'ny rà Jesosy, torako amin'ny rà Jesosy, torako amin'ny rà Jesosy ny tafoka ny rehetra ataonareo. Rà Jesosy mandoro anao, rà Jesosy mandoro anao, rà Jesosy, rà Jesosy, rà Jesosy, rà Jesosy, rà Jesosy, roako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Tsy manan-kery amin'izao trano izao nareo, rà Jesosy mandoro anao, rà Jesosy mandoro anao, rà Jesosy mandoro anao. Fanahin-dragona rehetra, fanahin-bibilava rehetra, dorana amin'ny rà Jesosy, ny tafoka ny. Tontolo ara-panahy rehetra tafianareo mba hahatonga anay hahatonga anay hihena ara-panahy, hahatonga anay tsy hazoto hanompo anao Jesosy, izany rehetra izany ny plan ataon'izy ireo, hahatonga anay ho kamo, hahatonga anay ho kivy, hahatonga anay tsy hazoto amin'ny asanao, dia efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, rava ny asanareo, rava ny asanareo, rava fongainareo, tonga amin'ny ran'i Jesosy, tonga amin'ny ran'i Jesosy, any an-davaky ny helo, any an-davaky ny helo, miala amin'izao toerana izao nareo, miala amin'izao toerana izao nareo, miala amin'ny anaran'i Jesosy, miala amin'ny fanahy ratsy rehetra. Fanahy misandosandoka rehetra, tavoka ataonao rehetra, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro. Omaly aho nahita sa nahita nahita bibilava ah, miady amin'ny dragona antsika amin'izao vaninandro farany izao. Miady amin'ilay dragona. Bibilava ngeza be. Haleloia. Fa tsy haiko handeha hankaiza izy fa hitako. Aleloia. Ravao amin'ny anaran'i Jesosy. Ravantsika amin'ny ran'i Jesosy ary ho tapitapahantsika ny lohan'izy ireo. Ho tsakitsahantsika amin'ny ana- amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo Vena Nazareta. Ny lohan'ny serpent rehetra, ny lohan'ny dragona rehetra dia efa tapahako amin'ny sabatra maherinao Jesosy. Ilay sabatra anao mandoro, ilay sabatra maherinao Jesosy mandratsaratsana, manapa Tapaka Jesosy ô, ny lohan'izy ireo ka ho rava potika amin'ny ran'i Jesosy, potika amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy manapotika anareo, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, satria nomena ahy ny hery sy ny fahefana. Ny hery sy ny fahefana dia nomena ahy Jesosy ô. Ny fahefana avy aminao, ny fahefana avy aminao Jesosy ô, manapotika ny fanahin-dragona, manapatapaka ny fanahin-dragona, ny lohan'ny dragona, ny vavan'ny dragona, ratsantsanana amin'ny sabatra ao Jesosy malala. Ny lohan'ny serpent rehetra, tapatapahana amin'ny sabatra ao Jesosy. Ravahana amin'ny anaran'i Jesosy, ravahana amin'ny anaran'i Jesosy ny asan'izao fongaretan'izao. Mivoaka, mivoaka, miala, miala aty ananjay, tsy manan-kery, tsy manan-kery ny tafika rehetra ataonareo amin'ny ankohonako, amin'ny zanako, fanahy entinareo rehetra, ny esprit mitondra aretina, mitondra fahatezerana, mitondra ady, mitondra fialonana, fihatsaram-belatsihy, ravako, ravako, ravako amin'ny ran'i Jesosy, ravako, rava, rava amin'ny ran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy fa ireny tafika ataony daholo ireny. Ataony amintsika mahatonga hahatonga antsika tsy ho tafiditra ao anatin'ilay sambo fiara, hahatonga antsika tsy ho tafakatra. Ireny no tetikady ampiasain'izy ireo amin'izao vaninandro farany izao. Ka tohero amin'ny anaran'i Jesosy, tohero amin'ny anaran'i Jesosy, ravao amin'ny anaran'i Jesosy, rava, rava, torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy. Ny tetikady rehetra ampiasainareo, fahatezerana, fihatsaram-belatsihy, fialonana, miala, ny avonavona, fireharehana, torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy mandoro anareo, ran'i Jesosy mandoro anareo, ran'i Jesosy mandoro anareo. Rava ny asanareo. Haleloia. Rava ny asanareo. Rava fankanetanareo. Haleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra Dada malala. Misaotra Jesosy. Efa rava amin'ny ran'i Jesosy rehetra. Tafika sy programme omaninareo. Alléluia. Amen. Dia akao an'i Jesosy tsika. Dia akao an'i Jesosy fandresena azy tsika. Misaotra Jesosy. Alléluia. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Misaotra Jesosy. Alléluia. Izay ny fotoanantsika androany, isaorantsika ny Tompo lehibe. Tsy dia manana fotoana firy aho fa somary reraka kely aho. Alléluia. Dia manana fotoana tsika. Misaotra an'Andriamanitra ny amin'ny fanatrehana, misaotra azy amin'ny zavatra rehetra. Dia. Manana ny fotoanantsika hisaotra ny Tompo dia fotoanantsika rahampitso. Rahampitso moa izany, ia rahampitso maraina eo, fotoanantsika ihany koa eto dia manohy tsika ny Genesisy herinandro ity an, dia herinandro manaraka sy ia herinandro manaraka tsika fijorombelona indray an, dia après izay tsika miditra ny amin'ny fifadian-kanina amin'izay an. Mba ho feno ny Fanahy Masina. Aleloia. Misaotra an'i Jesosy tsika. Eny Andriamanitra, isaorana Ianao lehibe indrindra ny fanatrehanao teto. Na dia fotoana fohy aza izany Jesosy dia efa tsapanay fa manatrika anay foana Ianao. Isaoranay anaranao lehibe indrindra Jesosy ny fanatrehanao, ny fitarihanao niaraka aminay teto Ianao Jesosy. Misaotra Jesosy. Ry Andriamanitra Rainy any amin'ny avo indrindra. Misaotra Anao eram-po eran-tsaina izay Jesosy. Ny amin'ny asa omenao anay isan'andro isan'andro. Ao ihany koa ny ampiraisanao anay foana dia isaoranay Anao Jesosy mba samy hiomana ny ara-panahinay izay Jesosy ka mankasitraka Anao lehibe indrindra Jesosy ny fanatrehanao tamin'ity androndroany ity. Misaotra Jesosy. Jésus, misaotra Tompo malala. Isaoranay ny anaranao, derainay ny anaranao Jesosy. Voninahitra averinay any aminao, anao izay hatramin'ny taloha indrindra ho mandrakizay. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Isaorako Jesosy ny Fanahinao Masina niaraka aminay teto, nampahery anay. Deraina ny anaranao, kalazaina ny anaranao Jesosy. Raha tory izay Jesosy dia rakofo amin'ny ranao masina. Ka ny asan'ny devoly rehetra dia efa tsy hanan-kery aminay Jesosy a, fa omenao torimaso voavela heloka izay Jesosy. Omenao torimaso voavela heloka eo amin'ny fanatrehanao. Ka misaotra indrindra Tompo, mankasitraka Jesosy. Alléluia. Amen, amen, amen. Dia izay izany fotoanantsika dia tahin'i Jesosy daholo tompoko a, miala tsiny indrindra fa somary reraka aho a, amen. Fa ny Tompo manome hery antsika foana. Dia rahampitso ny fotoanantsika manaraka indray. Alléluia.